Tsika androany a zay efa hitantsika any amin'ny Facebook ihany fa ovakintsika kely hatrany aloha ho resahantsika androany a ny fototry ny ratra anaty fisarahana amin'Andriamanitra fitiavana mieri-pity satria no foronina ho tiavana nefa tafasaraka tamin'ilay fitiavana fototra ratra anaty fery tsy mety mikatona vokatry ny fanilikiliana sy fanarabirabiana sy fanamelohan'ny ankohonana sy ny fiarahamonina vokatry ny ratra anaty fanambonitena fanambanintena fitokana monina repli sur soi fialonana fitsiritana fiafonafonana rébellion olona maratra mitoka monina na olona maratra ary mamoaka zay ratra ao anatiny ka mamono sy mandratra ny hafa amin'ny teny fandratrana vahaolana tsy maharitra atolotra zao tontolo zao humanisme développement personnel attitude positive voavela heloka mamela heloka mandray ny fitiavan'ny Kristy mitia ny tena mitia ny hafa identité en Christ sy appartenance au sein du corps du Christ olona sitranao amin'ny Kristy ary tonga fantsona izaran'ny Kristy tena fitiavana manasitrana ny hafa maromaro zay tepaka ho jerentsika androany izay a ho zarana parti anankiroa izy ireo zay Andréric Ravoniarson mamela belatra ny hevitra ihany moa zany a no ahalala ny fomba izarany an'ilay parti anankiroa dia izara roa zany ny fotoanantsika androany a izara roa zay tepaka rehetrarehetra zay ao anatin'ny tapany voalohantsika anatrika ny première partie a dia amaly an'izay question sy izay fanontaniana rehetra mety manitsikitika anareo ao anatin'ny première partie izara roa valiana rehefa aorianan'izay koa sika dia hiato kely 10 minutes à 15 minutes maximum angambany a ialana amin'le monamonaina avy eo tsika tonga dia manohy avy hatrany ny deuxième partie miaraka amin'ny question réponse question zay mety manitsikitsika anareo dia efa mandeha be ny fotoanantsika fa avy hatrany dia omentsika n'Andriamatoa Andréric Ravoniarson ny fitenenana. Enary fary miarabantsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy ity sujet anankiray ity a dia sujet zay eritreretiko a tao anatin'ny fotoana zay nanomanana anazy a no nahitanay fa ity sujet ity ny anisan'ny sujet important indrindra tamin'izay sujet rehetra nyresahana hatramin'izay nyresaka tato anatin'ny association nyresaka ny momba ny antsoina hoe filazantsara nyresaka coran esprit nyresaka démonologie fa ity sujet anankiray ity tena mahakasika ny fiainantsika olombelona na kristianina na tsy kristianina satria ao anatin'ity sujet ity no iresahantsika ny momba ny fifandraisana amin'ny olona samy olona satria eo daholo ny fototry ny problème antsika ity sujet ity dia tao anatin'ny fotoana maharitra tamin'ny fanarahana ny Kristy no nahazona an'ity sujet ity zany hoe ratra anaty sy ny ratrapo safady ratra anaty sy ny ratrapo atolotro manokana ty sujet ity conférence androany ity ho atolotra ho an'ny rahalahy amin'ny Kristy rehetrarehetra zay mbola ao anatin'izany ratra izany atolotra manokana ho any koa ho an'le vadiko satria 20 taona izy nydriatra an'izany niaritra an'izany ratra anatiko zany satria za tao anatin'izany ary atolotra indrindraindrindra ho an'ny Raitra Sarel zay vao nanomboka ny conférence dia nandalo ady be tao anatin'ny fanomanana n'ity conférence ity ilazako aminareo zany hoe sujet tena faran'izay important ty sujet ity raha mivoaka eto tsika androany ny fanindriko dia mba olona sitrana ny olona mivoaka eto olona tena sitrana tanteraka satria possible ny olona kristianina izy fa mbola mitondra ratra anaty eny izy
mbola miseho eny ihany ny ratra anatiny ary zay ny ainako za efa roapolo taona ny nanaraka an' jesosy fa nandritry ny 5 taona mbola mitondra ratra anaty teny nanomboka teo amin'ny 5 taona am'izay zay vao na tena namboarin'i jesosy ny zavatra zay ny ainanay tao anatin'izany no zaraina aminareo a tsy tena témoignage akory fa tena le vie pratique an'izany hoe ohatry ny ahoana zany hoe sitranao anaty ratra anaty eny ary alohan'ny anomboka dia ndaotsika aloha hiaraka iondrika hivavaka jesosy eo misaotra anao zay noho ny fitiavanao matoky tanteraka ny présence anao a jesosy matoky tanteraka ihany koa fa ianao ny anokatra ny foniny tsirairay amin'ity androany ty matoky tanteraka amin'ny famifanahy masonao hiasa mahereto matoky tanteraka fa ianao ny anendriny lela anendriny molotra ary ho amarinao ny tenin'ny Paoly hoe zahay manana ny sainy Kristy dia amin'ity androany ity zany sainy Kristy zany izany ny baiko tanteraka amin'izay zavatra rehetra atao eto misaotra Jesosy amen eny ary ny zavatra voalohany zay ho resahantsika dia ao anatin'izay ratra ao anatin'ity conférence ity ho zaraiko anankiroa le izy voalohany indrindra aloha anazava ny atao hoe inona no création an'Andriamanitra tamintsika olombelona ohatry ny ahoany tsika olombelona naratra ve tsika no fironan'Andriamanitra dia aorianan'izay iresaka ny karazana ratra anaty rehetra miseho eo amintsika aorianan'izay iresaka ny vahaolana tediavin'ny olombelona ialana amin'io ratra anaty io ary amin'ny deuxième partie zay vao iresaka ny vahaolana tokana ao amin'ny Kristy deuxième partie mihitsy vao iresaka ny tena vahaolana ao amin'ny Kristy ny olona maratra anaty dia zay no mahatonga les yeux de la blessure émotionnelle la guérison de l'âme en Christ satria maratra misy ratra dia rehefa maratra ny olona dia lasa manao iny dia manao masika izy manao masika daholo ny olona rehefa maratra afenina le ratra ary rehefa afenina io ratra io dia lasa masika ny anaovan'ny olona eny dia tsika ireo zany zao mifampijery dia tsy mahalala tsika hoe iza mariny tsika io fa ao anatintsika ao misy zavatra afenitsika ao anatintsika ao misy zavatra tsy tiatsika ho hitan'ny olona ary tsy tiatsika ho fantatry ny olona dia manao masika tsika dia ity masika ity no entintsika eny amin'ny fiarahamonina eny za zao samy manana n'io masika anaovan'io tsika rehetrarehetra fa saingy zao zavatra tena ho resahantsika androany dia ohatrany ahoany zany fanasitrananao amin'ny Kristy hoe satria matoa ny olona manao masika dia fiatsarambelatsy zay olona metsara velatsy avokoa nao anatin'ny fiarahamonina satria samy miafina ao anatin'le masika dia olona metsara velatsy olona samy mijoue personnage no lasa ao anaty fiarahamonina dia mazava ho azy fa za mijoue rôle zay tsy za akory le izy ny olona vizaviako mijoue rôle zay tsy izy akory dia lasa miteraka conflit zay na ao anaty tokantrano ary io mitranga ao anaty tokantrano ary io mitranga dia iresaka tsika androany ohatry ny ao zany fanasitrana zany satria ny olona tena sitrana tahaka ny fanday dia lasa ny fanday rehefa miofo dia lasa inona lasa lolo lay tena identitény io no zavatra resahantsika androany ary dia anomboka Andriamanitra rehefa namorona ny olombelona ny dikany hoe Dieu raha mijery dictionnaire tsika ny dikany hoe Dieu
raha mijery dictionnaire ara-dalantsika tsy ahitatsika hoe dieu égal lala na bouddha na ihwh tsy misy an'izany ny définition ny atao hoe dieu fa ny atao hoe dieu ny définition de hoe celui qui subsiste par lui-même zay ny définition ny atao hoe dieu ina dikan'izany amin'ny angasy zany hoe lay tsy mitady zavatra ivelan'ny tenany celui qui subsiste par lui-même zany hoe tsy mitady zavatra ivelan'ny tenany zay ny définition ny atao hoe Andriamanitra fa saingy zao maninona ary ty Andriamanitra ty no namorona atsika olombelona inona ny antony namorona an'Andriamanitra ny olombelona Andriamanitra moa inona Andriamanitra de fitiavana Andriamanitra de fitiavana izy nefany a izy lay tsy mila zavatra ivelan'ny tenany inona zany ny antony namorona ny olombelona no foroniny olombelona mba ho tiaviny ny foroniny olombelona mba ho tiaviny Andriamanitra tsy namorona olombelona mba ho andevozina Andriamanitra tsy namorona olombelona mba ho ampitahorina Andriamanitra tsy namorona olombelona mba hanompo azy aloha hiala ao anatin'ny saintsika aloha zany fa Andriamanitra namorona olombelona mba ho tiaviny ary mba ho mpiara-miasa aminy satria zay ny teny tao edena hoe mandehana ozy izy anjakaony zavatra rehetrarehetra Andriamanitra namorona olombelona mba ho tiaviny ary mba ho partenairany zay no ny foronon'Andriamanitra ny foronon'Andriamanitra Adama sy Eva ary rehefa miforonona izy a de ny identité any Adama dia tao amin'ny Dieu créateur YHWH zay moa zany ny anarany le atsotsika lefa mitensika de hoe Jehova na Yahvé YHWH ny identité any Adama de tao amin'ilay mpamorona azy ary nanana nahatsiaro izy nanana sentiment d'appartenance izy tao de nahatsiaro izy fa accepté reo mantsy sentiment ilaindreo anazavandreo rehefa aveo nahatsiaro izy fa tiana nahatsiaro izy fa tiana ary Andriamanitra dia satria ireo no famille no foroniny teto tany de tamin'ny alalan'ireo no nampisehoan'Andriamanitra ny fitiavany dikany hoe Eden dia présence de Dieu zany hoe teo amin'ny Adama sy Eva nisy ny fanatrehan'Andriamanitra mpamorona zay zany lomela azotsika zay a ary tao anatin'izay a dia fitiavana no mifandraisan'izy ireo agape Dieu Andriamanitra de agape Andriamanitra de fitiavana ary de tao anatin'izay Andriamanitra fitiavana zay a tamin'ny alalan'izay no nitiavany any Adama sy Eva ary ny plan'Andriamanitra Andriamanitra ty any Adama sy Eva ary ny plan'Andriamanitra de ifankaty ny olombelona rehetra zay ny plan initial n'Andriamanitra mba ho fitiavana ny ivo sy fototry ny famoronana rehetra satria izy Andriamanitra de fitiavana ary zay ny dikany hoe présence de Dieu eo amin'izay misy présence de Dieu de eo no misy ny fitiavana eo no misy ny fitiavana tsy misy fihetsaram-belatsy eo amin'izay misy ny présence de Dieu no misy ny fitiavana tadio fa itsika olombelona dia ny foronona ho tiavina zany ary raha ny foronona ho tiavina tsika de mila fitiavana tsika zany ary zay ny katsahantsika olombelona ny fond ny zavatra rehetrarehetra ataontsika tadio fa fitiavana te ho tiavina anazava mantsy hoe fananinona moa tsika noho ny avy eo no lasa tafasaraka tamin'Andriamanitra fa io fitiavana io ny essence tokony manosika atsika olombelona satria ny créena ho amin'izay tsika olombelona ny créena ho tiavina tsika ary ny créena izara fitiavana ny créentsika handray fitiavana avy amin'ilay Andriamanitra fototra ary ny créentsika izara fitiavana lay fitiavana zay ndraisitsika de zaraitsika zay no
ny créen'andriamanitra atsika zay no ny créen'andriamanitra atsika tao anatin'izany dia raha mahitsika eto nisy ny lahy misy ny lahy dia nisy ny vavy ary dia nampifandraisan'andriamanitra azy dia inona izy fitiavana ny teo afovoany ary io le lazain'ny Korinthiana voalohany Korinthiana voalohany 7:7 ny fitiavana ozy izy tsy mialina tsy mireare tsy mieboebo tsy mora sositra tsy tiany azy mandefitra ny zavatra rehetra mino ny zavatra rehetra ny création'andriamanitra zany dia izao tao amin'ny Adama sy Eva ny créen'andriamanitra ity mbola talohan'ny chute ny créen'andriamanitra Adama sy Eva mba ho image n'izay fitiavan'andriamanitra izay ary ny tokantrano voalohany image an'izay andriamanitra fitiavan'izay zay ny création ny foronon'andriamanitra voalohany tao anatin'izay création ny foronon'andriamanitra izay nanome responsabilité andriamanitra dia nanome autorité zavatra anankiroa no nomen'andriamanitra any Adama ozy izy andriamanitra tamin'ny Adama hoe mandehana ozy izy anjakaony zavatra rehetra nanome autorité izy any Adama fa rehefa izy nanome responsabilité any Adama zao le responsabilité ny teneniny tandremo ozy izy sao hinananao ny ninona ozy izy ny azo fahalalana ny tsara sy ny ratsy fa amin'ny fotoana ianao mihinana an'io ozy izy dia aninona ozy izy ho faty ianao amin'ny fotoana ianao mihinana an'io dia ho faty ianao ny dikany hoe fahafatesana ao anaty baiboly ny tena sensa voalohany indrindra ny atao hoe fahafatesana dia fisarahana amin'andriamanitra zay ny dikany hoe fahafatesana mila azontsika izay ny atao hoe fahafatesana dia fisarahana amin'andriamanitra vokatry ny fahafatesana ny vokatry ny fisarahana amin'andriamanitra ny mort physique vokatry ny fisarahana amin'andriamanitra ny endrim-pahafatesana rehetra aretina tebiteby olana fahoriana fakiviana sy ny zavatra maro isan-karazany vokatry ny fisarahana amin'andriamanitra reny endrim-pahafatesana fa ny fahafatesana voalohany dia ny fisarahana amin'andriamanitra zay ny atao hoe fahafatesana rehefa nomen'andriamanitra n'izay responsabilité zay Adama nomeny an'izay responsabilité zay Adama dia nomeny an'izay autorité zay vitany sa tsy vitany le izy tsy vitany le izy tsy vitany le izy satria nahoana satria tsy tafitany tany amin'ny vadiny satria tsy tafitany tany amin'ny vadiny tsy tafitany tany amin'ny Eva ilay directive an'andriamanitra tsy tafitany tany amin'ny Eva hoe azy hinanana io azo fahalalana ny tsara sy ny ratsy io tsy tafitany ary rehefa tsy tafitany dia tao amin'ny Saedena amin'izay nisy hazo anankiroa tao amin'ny Saedena ny voalohany hazo fahalalana ny tsara sy ny ratsy ary ny faharoa dia ny inona hazonaina koa satria tsy tafitany Adama ilay message dia rehefa tsy tafitan'ilay message dia Eva no ataken'ny devoly Eva no nataken'ny voalohany lesona voalohany rahalahy izany tadio tsara fa ianao vady ho an'izay rahalahy manambady rehetrarehetra eto ianao vady ny tokony mampita an'io message de Dieu io any amin'ny vadinao fa rehefa tsy ianao mampita an'io
dia olo-kafany ampita zavatra any amin'ny vadinao ary ho transforme ny message io tadio zany tsy maintsy message transforme no tonga any amin'ny vehivavy io rehefa tsy ianao premier responsable no mampita ny vrai message de Dieu any amin'ny vadinao satria zay no nitranga teo voalohany ary rehefa nitranga izay zavatra zay dia lasy eva ninana tokoa teo amin'ny azo fahalalana ny tsara sy ny ratsy iverina kely anazava fa maninona moa no raharan'Andriamanitra Adama sy Eva tsy hoe eo amin'ny azo fahalalana ny tsara sy ny ratsy inona ny antony satria ny antony tsotra rehefa namoron'Andriamanitra premier jour izy namorona dia niteny izy ary rehefa avy namorona izy dia vita ny famoronana premier jour dia niteny izy hoe ary hitany fa tsara zany deuxième jour namorona izy dia hitany fa tsara zany ainsi de suite ary rehefa namorona ny olombelona izy dia ozy izy hoe ary hitany fa tsara indrindra zany ozy izy zany hoe ny olombelona ve zany ny fironon'Andriamanitra halala ny tsara sy ny ratsy tsy ny fironon'Andriamanitra halala ny tsara sy ny ratsy ny olombelona fa ny conséquence ny nandehanany teto amin'ny azo fahalalana ny tsara sy ny ratsy dia lasa tafiditra ao anatiny io jugement io satria manomboka rehefa misy jugement eo aminao dia misy fahafatesana ary dia tafasaraka tamin'Andriamanitra izy Andriamanitra irery no tokony mahalala zay tsara sy ratsy fa tsy anjarantsika zany fa saingy satria nakeo izy ary zao ny problème ozy izy ny devoly ozy izy ahoana ozy izy ny ten'Andriamanitra dia ozy izy hoe ho faty zay ozy izy eva raha mihinana an'io dia ny déformé ny devoly amin'izay le izy tsia tsy ho faty ianareo ozy izy fa hitovy dangereux be le déformation tsy ho fatinareo fa hitovy amin'Andriamanitra mais effectivement nitovy tamin'Andriamanitra ry zareo satria nahoana satria vao niala teo izy dia afaka nanavaka ny tsara sy ratsy zay prérogative an'Andriamanitra prérogative an'Andriamanitra fa saingy vao niala teo izy vao ninana an'io izy dia nanomboka teo voalohany indrindra hitany fa niboridana izy namoron'Andriamanitra anazy rehefa zay dia hitany fa niboridana izy dia ratsy zany ozy izy dia hitany fa nanomboka ny juge izy ty mety ty tsy mety ty zao ty tsy zao ny raisy ny Eva ilay responsabilité zay nomen'Andriamanitra ny Adama ny raisy ny Eva io responsabilité io ary tsy vita ny raisiny le responsabilité fa ny raisiny koa ny autorité dia rehefa ny raisiny autorité dia nahoana lasa nomeny koa i Adama dia nihinana koa le vendrana dia zao ny efa rahantsika tafasaraka tamin'Andriamanitra ary ny ratra anaty voalohany dia ny fisarahana amin'Andriamanitra satria ny fahafatesana voalohany ny olona maratra anaty miaina ao anaty afo be mbola ety an-tany dia efa miaina ao anaty afo be tsika mety misy miaina an'izany miaina ao anaty vakiviana miaina ao anaty lonilony miaina ao anaty otripo miaina ao anaty fialonana miaina ao anaty fitsiritana miaina ao anaty voafatotra fahafatesana miaina ao anatin'izany sady ety an-tany satria manino tafasaraka amin'Andriamanitra rehefa tafasaraka tamin'Andriamanitra dia io ndratra voalohany indrindra nisy fahabangana niala tao anatiny Adama sy Eva lay fitiavana tafasaraka tamin'ilay fitiavana izy zay ndratra voalohany indrindra fa ny ambiny rehefa aveo ho resahantsika rehefa aveo zavatra na tsipy fotsiny zay rehefa aveo lasa tsy ratra fotsiny izy fa lasa cancer lasa plaie le izy rehefa aveo fa ny zavatra voalohany zany ny aingan'ny ratra anaty dia ny fisarahana tamin'Andriamanitra satria lasa niteraka fahafatesana tafasaraka tamin'Andriamanitra ary ny conséquence n'io fisarahana tamin'Andriamanitra io inona ny zavatra nataony Adama sy Eva vao tafasaraka tamin'Andriamanitra izy dia inona ny zavatra nataony voalohany lasa izy nanenina lasa izy nandeha nitsoka ny hery izy ianao rehefa maratra ianao rehefa
misy zavatra fantatrao fa mizatra tsy mety satria manamelo teny ianao de zay mahatonga ny repli sur soi lasa miafina lasa tsy te hikasika aman'olona lasa mitokamonina lasa mieritreritra hoe za tsy tian'Andriamanitra ntsony tsy tia ntsony a satria nanao an'izao satria nanao an'izao satria nanao an'izao zay ny conséquence ny voalohany lasa miafina ny tavan'Andriamanitra fa saingy zao so ihany fa Andriamanitra fitiavana izy Adamaseva rehefa niafina dia satria fantany famboritana izy de lasa izy nanao akanjo inona ravina viavy nanao akanjo ravina viavy de raha sara tsara hoe zany akanjo ravina viavy zany maharitra ohatrany ao any akanjo ravikazo tsy maharitra adiny nefatra zany de zany hoe mila soloana isaky ny adiny nefatra satria tsy présentable ntsony ao anatrany an'Andriamanitra matsiaro famboritana zay ne le izy zay ne le ratra anaty voalohany matsiaro famboritana menatr'olona de mitafy inona mitafy masika de lasa mamorona zavatra be deaibe mba ho présentable eo anatrehan'Andriamanitra sy eo anatrehan'ny olona zavatra anakoro samy hafa matsirao miezaka ho présentable eo anatrehan'Andriamanitra sy eo anatrehan'ny olona manao akanjo ravina viavy misy ny antsoina hoe apaisement de la conscience ny akanjo ravina viavy dia apaisement de la conscience sy mba mifieritreretany Adamaseva rehefa ohatra ka nakeo amin'ny azo fahalalana tsara sy ny ratsy izy simba ny conscience-ny de rehefa simba ny conscience-ny de nitady vahaolana izy hiapezena n'io conscience-ny io ary ny vahaolana hitany le akanjo ravina viavy zay tsika olombelona mitady vahaolana amin'ny fomba maro isan-karazany hiapezena ny conscience manao ratsy anankiray dia mitafy akanjo ravina viavy de manao tsara anankiray aloha de mba présentable pendant X temps eo anatrehan'Andriamanitra mandra-paloto ny eritreritry indray zay natsona hoe religion zay misy zavatra ataoko de lasa manao acte zavatra tsara anankiray mba hicompensena an'iny manao akanjo ravina viavy maharitra adiny firy ny akanjo ravina viavy l'apaisement de la conscience maharitra adiny nefatra farafahelany de rehefa tapitra maina le akanjo ravina viavy le zavatra natao iny de mila akanjo ravina viavy vaovao indray de mila akanjo ravina viavy isan'andro misolo akanjo ravina viavy isan'andro zany hoe mila manao acte isan'andro mba ho apaisen'ny conscience rehefa tsy misy an'izay de miafina aloha zay ny conséquence ny fisarahana tamin'Andriamanitra manao an'izany daholo tsika rehetrarehetra zany nanao an'izany miezaka manao an'izao zany mahatonga ny olona lasa manao asan'Andriamanitra manao asa soa manao ty karazana œuvre rehetrarehetra ty za tsy miteny hoe ratsy zany fa rehefa akanjo ravina viavy zay ataonao reny mba hiapezena aloha ny conscience anao de tsy maharitra le izy satria lasa voatery tsy maintsy manao an'iny foana ianao sanandro lasa mila miova mila mitady akanjo ravina viavy isan'andro fa saingy zao sy ihany fa Andriamanitra fitiavana ary izy fitiavana de mitady ho tiavana rehefa tafasaraka tamin'Andriamanitra Adamaseva lasa izy nitsoka ny herin'ny tavan'Andriamanitra fa rehefa nandeha kosa Andriamanitra tao amin'ny sahedeny de nanontany Andriamanitra Adama aiza moa ianao Adama ny afina fa Andriamanitra kosa mitady zay ny fitiavan'Andriamanitra zay ny évangile voalohany tao edena ary zay le nitenenin'i Jesosy tamin'ny Zakaiosy hoe indro ny zanak'olona ozy izy hitady sy hamonjy ny very lasa niafiny Adamaseva conséquence ny zavatra nataony fa saingy Andriamanitra kosa mitady azy hoe aiza ianao de rehefa nitady azy Andriamanitra de ny zavatra nataon'Andriamanitra
no tafian'andriamanitra akanjo inona izy akanjo odi-biby akanjo izay maharitra mandra-pahafatany akanjo odi-biby tsy mila solosoloana isan'andro akanjo maharitra fa saingy alohan'ny anaovana akanjo odi-biby inona ny zavatra tsy maintsy nitranga tao tsy maintsy namony biby Andriamanitra zany hoe nisy rà nalatsaka nisy rà nalatsaka tsy misy famelan-keloka raha tsy misy rà latsaka ho resantsika be zay rehefa avy eo fa image sarin'i Jesosy Kristy sahady tao edena sarin'i Jesosy Kristy sahady no naseho an'Andriamanitra tao edena ary zay le tenen'ny Paoly hoe mitafihozy izy any Kristy ozy izy mitafia an'i Kristy mba ho présentable nareo mitafia an'i Kristy mba ho présentable eo natria ny olona tsy mila manao masika Kristy tafiana zay ny zavatra nitranga tao navoaka an'Andriamanitra tao amin'ny Saedena ihany Adama sy Eva satria efa lasa mpanoty izy lasa mpanoty izy fa saingy ny conséquence voalohany araka ny teneniko anareo teo hoe ndraisy ny Eva le autorité dia ndraisy ny Eva le responsabilité ary zao nefa ny zavatra mahavarina iza ny nanontanian'Andriamanitra voalohany rehefa ohatra ka nanontany Andriamanitra hoe ninananao ngany azy fahalalana tsara sy ny ratsy iza ny nanontanian'Andriamanitra fa maninona ny tsy Eva ny nanontaniany satria Adama no nitolorana ny responsabilité i Adama no nitolorana ny responsabilité ary Adama no nitenen'Andriamanitra fa tsy Eva rehefa nidefahiry Adama dia rehefa na Eva ary nakeo amin'ny azy fahalalana tsara sy ny ratsy i Adama ny premier responsable i Adama ny premier responsable dia zao nefa ny problème nisy conséquence irréversible conséquence io zavatra nataony Eva teo amin'ny azo fahalalana ny tsara sy ny ratsy io ary misy conséquence amintsika taranaka ankehitriny satria ny antony tsotra rehefa niteraka Adama sy Eva dia niteraka olona tahaka ny endriny tsy tahaka ny endrik'Andriamanitra ntsony mamaky baiboly tsika dia mahita an'izany hoe Andriamanitra rehefa namorona dia namorona olona tahaka ny endriny Adama sy Eva zay fa ny amin'ny Genesis 5 i Adama rehefa niteraka ny Seta tsy niteraka olona tahaka ny endrik'Andriamanitra ntsony izy fa niteraka olona tahaka ny endriny ozy izy zay amin'ny Genesis 5 zany hoe olona mpanota olona tafasaraka tamin'Andriamanitra olona tafasaraka tamin'ilay fitiavana misy zahatra anankiroa no resahako voalohany indrindra satria ndraisy ny Adama i Eva le autorité ndraisy ny Eva le responsabilité dia lasa ao amin'ny responsable Adam dia jereo ny fiarahamonina amin'izao fotoana izao jereo ny fiarahamonina amin'izao fotoana izao fa manjary lasa meny vehivavy no lasa responsable ary jereo ny ankizy kely rehefa mijery tsika ny ankizy kely ny ankizy vavy kely tsy mila ampianarina zany ho responsable tsy mila ampianarina izy fa responsable automatique izy fa miboay kely tsy mety responsable zany tsy possible mihitsy fa io tena tsy maintsy betrohany io tsy maintsy misy zahatra be fa tsy responsable zany tsy responsable zany mila ampianarina adamika nefa zany zavatra resahako zany aloha mbola adamika zany zavatra resahako zany dia lasa mikorotana le organisation nataon'Andriamanitra tao tokatrano ny organisation nataon'Andriamanitra voalohany dia ny lehilahy no nomen'Andriamanitra ny responsabilité sy ny autorité dia mampita an'izany any amin'ny vadiny amory le resaka amin'ny alalany fitiavana fa satria ny famadika io resaka io dia lasa mikorotana amin'ny fiarahamonina dia jereo fa rehefa mikorotana amin'ny fiarahamonina jereo fa ny tena problème amin'ny fiarahamonina mifototry ny fisaraha-panambadiana rehetrarehetra inona problème ana père irresponsable problème ana père irresponsable dia tadio tsara fa ny père irresponsable miteraka zanaka irresponsable dia ainsi de suite ainsi de suite dia ny plan de vola nefa tsotra be amotika n'ilay plan de Dieu initial satria ny taranaka izay ny fironon'Andriamanitra dia taranaka tokony hanjaka eo amin'ny création n'Andriamanitra zay ny plan de Dieu fa nalainy devoly zay autorité zay dia lasa navadiny
de jereo fa rapert zay nratra anaty voalohany zany de io ratra tao amin'ny adama io zao nefany ao amin'ny lehilahy satria ny lehilahy no ny créena hitazona ny autorité io sy responsabilité autorité d'amour ny anaran'le izy autorité d'amour autorité de domination par l'amour zay no nomena ny lehilahy ary satria nomenan'io izy ny ala tamin'io de mitady récupérer ny autorité io ny lehilahy rehetrarehetra de fomba telo ny récupéreny anazy zay ny adamika zay ny olombelona rehetrarehetra fomba telo ny récupéreny anazy voalohany indrindra rehefa ohatra ka ao atokantrano dia rehefa tsy manana autorité izy de te récupérer ny autorité izy de récupéreny amin'ny violence verbale sy ny violence physique io zany hoe mamony vady ny dominer vady amin'ny alalan'ny wa violence morale violence verbale zay ny voalohany satria irresponsable izy lizy anie tsy fanomezantsiny satria zay tsika olombelona zay le zavatra vokatra ilay ny lovaitsika fa problème rehefa aveo a tsy conscientsika de lasa mipratike an'le izy fotsintsika ny faharoa moyen faharoa irécupérer ny lehilahy ny autorité io soit c'est par l'argent zany hoe mezaka izy anam-bola mezaka izy anana position d'influence position de pouvoir reo anakiroa reo vola sy pouvoir de zany no mahatonga ny lehilahy betsaka ny lehilahy no lasa manao politika na miezaka mianatra sy ny ohatran'izany anana position de domination de amin'izay mba respecter ny olona inona ny tetavina amin'izay fitiavana sy le autorité tiana hiverina fa ny anakiray farany dia miezaka izy mirécupérer an'io ao anatin'ny religion zany hoe ao anatin'ny fombafomba mpivavahana de lasa izy miezaka manao asan'Andriamanitra sy ohatran'izao de ohatran'ny eritre mety hitany vadiny fa lehilahy responsable zany fa mbola tsy miverina ao anatin'le union avec Dieu ihany de ny farany zay tena ratsy indrindra ny introversion zay lasa ny lehilahy miafina ao anatin'ny alcool drogue sy ny sisa satria tsy vo récupéreny mihitsy io autorité io le ratra ao anatiny reo zavatra reo ary satria tsy mifampicomprendre ny mpivady ao anatin'le izy ny anakiray irresponsable miezaka mirécupérer an'le responsabilité de la mauvaise manière de midona am'le anakiray ny anakiray zay efa lasa responsable adamika de mifandonindreo de rehefa mifandonindreo de mirefotra de mikorotana ny tokantrano de misy impact any amin'ny zaza de ny zaza rehefa aveo zaza ohatran'izay koa mahita ny image ny rainy sy ny reny de miampita fotsiny eo maninona ny homosexuel inona ny tena antony mahatonga ny homosexualité ny homosexualité tsotra ny antony satria déformer ny image du père sy ny image de la mère de lasa very ny identité an'le zaza tsy hitantsony ohatran'ny reny ohatran'ny lehilahy na ray lasa ohatran'ny vehivavy de zay image zay nraisiny de rehefa zay image zay nraisiny de lasa midéformer anazy any anatiny any tadidio itsika olombelona mety hoe somary rosé loatra zavatra tena fa tsika olombelona ohatry ny ordinateur tsika olombelona io unité centrale anao ordinateur itsika olombelona io ary zay zavatra programmenao anatiny ao tsy maintsy manovanao tsy maintsy zay teny sy zay zavatra rehetra hitanao rehefa iny ny tontony eo aminao isan'andro tsy maintsy miovy ianao ary lasa ohatran'iny ianao zay tsika zay environnement iainantsika zay environnement misy atsika de iny fotsiny tafitsika raha ray mpamony zanaka raha ray mpamony vady de tsy kakitsika raha rehefa aveo le zanaka koa ohatran'izay satria mifiny zay no miprogrammena anazy question de programmation
ohatry ny ordinateur zay programme ampidirinao dia iny programme iny rehefa aveo no lansena dia lasa iny ny ainany iny manodina anazy ohatran'izay mihitsy tsika olombelona ohatra zay tsika olombelona raha mbola zasitsika dia zay programmation ampidirinao anatytsika ao zany mahatonga ny tenin'Andriamanitra hoe zaro amin'ny lalana tokony alehany zaza ozy izy zaro amin'ny fitiavan'Andriamanitra ny zaza zaro iaina n'izany fitiavan'Andriamanitra zany ny zaza zaro iaina an'izany hoe tsy mandeha amin'ny herin'ny tenany fa miankina tanteraka amin'ny herin'Andriamanitra ny zaza zaro n'izany ny zaza zaro ny zaza tsy ahita ny problème nareo mivady za io tena misy impact angezabe amin'ny ankizy rehefa ohatra ka misy problème misy ady eo amin'ny mpivady misy zavatra tsy hifanarahana ok tsy maintsy misy zavatra be deaibe tsy hifanarahana fa aleo rehefa eo mason'ny zaza ivona ny teneniko ny fara ny vadiko zaza hitsina eo mason'ny ankizy satria lasa zay ny image hitany hoe reny manitsy andady eo mason'ny any rehefa eo dia ny anjarany reny dia midefendre ny dady aloha any ambadika rehefa any am-pandriana raha alina miady any mifanazava fa rehefa eo mason'ny ankizy aloha ny rôle ny reny dia midefendre ny position ny dady mametraka ny dady eo amin'ny toerany any am-pandriana rehefa avy eo mifanazava hoe zao kosa sy zao kosa zay zavatra rehetrarehetra zay tokony ahazoantsika aloha hoe io vokatra ny fisarana tamin'Andriamanitra io ny fond problème voalohany ary rehefa nisy an'io rehefa tafasaraka tamin'Andriamanitra ny olona dia jereo fa nisy an'ity vidy ty lasa banga lay fitiavana tao aminy lay fitiavan'Andriamanitra tao aminy lasa banga satria tafasaraka tamin'ilay Andriamanitra fitiavana dia izao nefany ny olombelona ny foronina ho tiavana izy nefa tafasaraka tamin'Andriamanitra fitiavana nefa izy ny foronina ho tiavana zany hoe tsy maintsy hitady fitiavana izy zany aiza izy mitady an'ilay fitiavana aiza ao amin'ny tenany ao amin'ny tenany ihany izy mitady an'ilay izy dia zay no mahatonga ny olona lasa tena satria miforonon'Andriamanitra ho tiavana izy ko rehefa tsisy piti izy dia izy ary nity azy eo dia lasa tena lasa tena daholo ny olombelona zay ny antsoina hoe égocentrisme ny zaza voateraka dia tena mbola tsy tena active io fa voateraka ny zaza tafasaraka tamin'ilay fitiavana izy inona zavatra ataon'ny zaza voalohany rehefa teraka inona ny ataony voaloha fa manena izy mitomany tady fitiavana nareo reny ny mahalala anazy satria mitomany izy dia rehefa raisinao izy dia apetraka ao eto izy dia mangena izy zay voateraka ny zaza dia tady fitiavana tsika voateraka ny besointsika voalohany dia amoro zay ny besointsika rehetrarehetra voaloha dia rehefa ohatra tsika ka tsy mahita dia miainga amin'izay eny amin'ny fiarahamonina dia asiny ny fiarahamonina dia batibatiana sy ny zahatra ohatra n'izany rehetrarehetra dia tsy mahita fitiavana dia aiza mahita ny fitiavana fitiavatena amin'izay dia olona tia tena daholy no miainga eny ary io ny fond ny problème zany hoe voalohany zany mila azontsika tsara ny ratra anaty voalohany dia le fisarahana amin'Andriamanitra tafasaraka tamin'Andriamanitra rehefa tafasaraka tamin'Andriamanitra dia conséquence fotsiny rehefa aveo satria mitady fitiavana no andrasako dia tsy fitiavana nefa nomen'ny olona na fa fanambatibatiana fitenenan-dratsy opa sy ny zavatra ohatran'izany dia memengeza fotsiny le ratra melasa plengeza be le ratra fa ny tena ratra voalohany dia le fisarahana tamin'Andriamanitra dia satria tia tena amin'izay le olona nefa izy mitady an'io fitiavana io dia mitady solution izy dia rehefa mitady vahaolana izy tiany antsoina hoe pyramide mahafantatra an'io daholo tsika pyramide de Maslow
pyramide des besoins. Pyramide des besoins. Ny zavatra tadiavin'ny olona dia fitiavana, arak'ilay lazaina teo. Fitiavana. Ny vahaola amin'ny fitiavana nefany a dia tsy misy afa-tsy ny fahafenon'ny fitiavana ihany koa. Zany hoe identité fitiavana. Zay ihany zany ny vahaolana. Ko satria tsy tian'ny olona ianao raha tsy mba manana an'izay ampy, manana trano sy ny rehetrarehetra, dia rehefa avy eo misy appartenance, za membre an'izao, za club an'izao, za ohatran'izao sy ohatran'izao, dia zay ianao vao manomboka matoky tena ny olona, dia any izy zay vao manomboka afaka tian'ny olona, le tian'ny olona raha mbola tian'ny olona intérêt. Fa tsy hoe tian'ny olona fotsiny, tsy hoe tsisy takalony, fa tiako dia ny gasy no miteny anio hoe ny omby mahitsy le lafiny namany. Dia atritsika miezakezaka tsika menakavy mba ho tonga ery ambony ery. Zany hoe avy-aty ambany no miezaka miakatra, avy-aty ambany no miezaka miakatra. Dia ty raha be satria izao mitovy daholo io besoin io, na ho an'ny olona mpanan-karena na ho an'ny olona mantra, satria ny besoin-ny olona dia fitiavana. Zay le fond, tady dio zay, te ho tiavina. Fa ny problème indray amin'ity rehefa tiany andehananao, dia raha efa tonga ery ianao dia lasa tsy fitiavana ny voarainao fa lasa te ho derainy rehefa tonga ery ambony ery, satria tia combat be ny miakatra eto. Combat be ny miakatra eto hoe mba mahazo an'izay afaka misy besoin physiologika zany aloha, zany hoe tsy manana problème ara-bola, tsy manana tsy ara-bola, mihinana sakafo normal, dia mihinana sakafo normal, manana afaka mba miaina ohatry ny olona rehetrarehetra minimum. Tonga eto hoe manana trano afaka mitsabo tena sy ny rehetrarehetra. Tonga eto manomboka eken'ny olona, accepten'ny olona satria manana position sociale, dia manomboka ery hitanareo io estime de soi io. Io le problème, io le veriny Adama tao Edeny, ty estime de soi ty. Satria lasa tsy natokony tena ntsony izy, lasa tsy nafantatra ny tena ntsony izy, dia inona ny solution ndraisiny, lasa izy nandeha nitsoka. Io problème io tsika rehetrarehetra manana an'io daholo, rehefa tsy fantatritsika hoe izy tsika manana an'io daholo tsika. Dia ny dikan'izany dia lasa miezaka ny olona mandra-pahatonga ery ambony ery, ananana an'io estime de soi io. Dia ny ananan'izy zao tontolo zao estime de soi, rehefa ohatra izy ka manam-bola zany, rehefa ohatra izy ka manana position sociale, rehefa ohatra izy membre na club na membre na réseau, dia manana influence izy, zany hoe afaka manao zay tiany atao, dia manana influence izy, manana réseau d'influence, dia manomboka eo zay ny eritreretiny fa accomplissement personnel. Problème nefa dia zao be dia be amin'ireny olona ireny, satria lasa le pouvoir sy le vola no resaka, dia mikorotana ny tokantrano, ny ankizy tsy zarizary ny fitaizana anazy, ary dia miteraka délinquance eo amin'ny zaza. Na manam-bola be ary ianao tsy garantie mihitsy, zany hoe mifankatia mpivady, raha tsy hoe mpivady samy tena tia vola nga, zay resakafo zay. Dia ny vola aloha mampikambana. Misy zany. Fa ny problème fotsiny ny olana dia zao, rehefa sendra raha matora sendra olona manam-bola noho ianao dia sahirana ianao, satria miteraka complexe d'infériorité sy complexe de supériorité. Zay ny problème eo amin'izao tontolo zao hoe, ny problème eo amin'izao tontolo zao dia zao, za ambony norakoto, za ambany norabe. Azona raha ohatra zao ka mba manana 1 million any amin'ny banky, ho an'ny olona tsy manana afa-tsy
1 000 ariary kely zay sa betsaka de ambony ah eo anatrehany fa rehefa eo anatrehan'ny olona manana amina miliara de mipitrapitra kely ah de rehefa izay ny valeurako sy référenceko de inona ny zavatra mitranga na manambany tena na manambony tena tsy manana système de ça ohatran'izay ny resaka position sociale ohatran'izay ny resaka diplôma sy ny ohatran'izany za tsy miteny ratsy ny mianatra fa zay ny problème satria raha manana baka plus 5 ianao eo anatrehan'ny olona manana baka fotsiny afaka mizesty ianao fa rehefa eo anatrehan'ny olona manana doctorat sy ny PhD de manana complexe d'infériorité ianao raha zay ny valeur anao raha zay ny valeur anao de io complexe io ny problème io ny tena problème ary io ny mahatonga ratra be deaibe anisany zany rehefa tena mele anina ny olona de anisany de zay no mahatonga ny olona miezaka foana miezaka mba hitovy amindrakoto miezaka mba hitovy amindrabe de rehefa tsy tafatovy amindrakoto rehefa tsy mitovy amindrabe de mivoaka manompoka mivoaka ao anaty am'izay ny fitsiritana sy ny fialonana asina de maharatra fa ny olona za tena miteny fa ny olona zany mitsiritra sy miala zany ny anisan'ny matena farahidiny satria vo mifo vo marainy de efa eritreritra ny fitahin'ny hafa enjana be zany anisa fitahin'ny hafa fotsiny fahorinana e zany misy fifaliana ve ao anatin'izany tsisy fahoriny zany ratra ny mahatonga an'izany de zay zany nezaka ataon'ny olona iresakitsika ny blessure ho an'ny zaza reto ka mba ovakitsika fotsiny fa mila fantatritsika tsy de tena hoe zavatra important be fa mila fantatritsika fotsiny hoe misy an'izao ny psychologie ny mamoaka an'izao a misy blessure anankidimy ozy izy ny psychologue zay raha mijeritsika de zay ny teny tsy hoe qui empêche d'être soi zany hoe io zany ny manakana atsika lasa very lay estime de soi very la identité l'identité tsy inona mivery tao edeny la identité mivery tao edeny de lasa tsy mahafantatra tsony adamasef hoe izy na izy nefa ny identité anytao amin'Andriamanitra voalohany indrindra ny blessure na trahison ho an'ny zaza entre rokatra amin'ny 9 taona psychologie ho aty tsy zavatra anaty baiboly fa ampahafantarina atsika fotsiny zany andangana ny zaza de rehefa miteny izy zany de tsy mirépondre am'le zavatra ananovany mametaka ny confiance io zany le hoe ao fa hividanako an'izao anao de rehefa aveo tsy hividanana akory izy na tambatambazy sy ny zahatra ohatran'izany de lasa misy blessure na trahison ao anatin'ny zaza de io blessure na trahison io rehefa lehibe izy lasa manao masika izy de ny masika anaovany masika na contrôlant zany hoe rehefa lehibe le zaza de mieritreritra izy fa io masika isehony spécial izy de izy no micontrôler ny hafa de manipuler ny hafa manipulateur zay ny image zay ny voalohany de anjaratsika mandinika hoe iza amin'io sa milo mandiny teny faharoa voateraka ny zaza de sentiment de rejet zany hoe le ray miteny voateraka ohatra de voanina le zaza de raiky tsy aniadina izy mivady hoe zanakizy io fa zanakizy io de tsy mise sentir aimé le zaza na le zaza na le ray mety tsy eo foana io hatramy voateraka le ray mety tsy eo foana de tsy misentira le zaza hoe tiana de rehefa izay io zaza io manao masika na fouillant zay ny anarany zany hoe lasa perfectionniste le zaza lasa idéaliste fa lasa tsy miaina ao anaty réalité izy fa miaina
ao anaty isolement monde hafa mihitsy, misecret monde zany izy ho anazy, azara misecret monde izy ho anazy. Fahatelo blessure d'abandon, nomboka hatramin'ny voalohany ka zaza hatramin'ny telo taona, de zany hoe tena abandon. De tadeva problème io zany ho an'ny zaza, tanareo ohatra hoe zaza mère célibataire na zaza mbola voakely de ny saram-panambadiana sy ny ohatran'izany, de io ny séquelle tsy maintsy miantra aminy. De rehefa lehibe izy sentiment zany hoe masque blessure d'abandon, de ny masque anaovany rehefa lehibe izy masque de dépendant, matahotra solitude, manao zavatra be dia be hiatirena ny attention an'ny olona, manao zavatra hiatirena ny attention an'ny olona. De tadio fa appel de détresse reny, tanareo tsika rehetrarehetra mantsy misy raritra daholo, de indraindray ny olona manao zavatra izy miatireny attention anao, mety hoe mandratra izy fa miatireny attention anao izy, fa appel de détresse reny, appel de détresse. De misy ny blessure d'humiliation, zany hoe mety voakapoka foana izy tambola kely, za zao ionena nazo a, sady ny aina satria za tao anaty tokantrano ny saraka papa sy mama, de finalement nefa rehefa mandika zany mety tena le blessure sy le masaka mety izy rehetrarehetra ao amiko daholo. Fa io blessure d'humiliation zany lasa miteraka masochiste, so ihany aloha fa tsy zay miteraka masochiste, de mi se sentir indigne le olona, mi se sentir indigne izy. De misy ny blessure an'ny injustice, zany hoe ny ray aman-dreny, possible ny ray aman-dreny sahirana any amin'ny asa. Io le problème ny ray aman-dreny samy mitady vola, de samy manana poste izy mivady a, de ny ankizy lasa délaissé, lasa mipanampy no mitaiza azy, de lasa misy masque de rigide ao izy, zay zany, lasa insensible, lasa misy optimisme de surface, zay moa ny ilazany psychologue anazy, misy optimisme ohatrany hoe olona optimiste be, mais finalement ao anatin'ny fanafenana ny blessure an'le izy. Zay ny ka anankidimy psychologue moa no miteny aneo, fa raha ny tena marina ao amin'ny Kristy tokana ihany fisarahana amin'Andriamanitra fa ny ambiny rehetrarehetra conséquence ny zavatra nampidirina eo amin'ny fiarahamonina fotsiny. De tadio tsara fa ny olona anankiray rehefa maratra, ny olona anankiray maratra, inona ny zavatra ataony? Tsy maintsy handratra ny hafa izy, tsy maintsy hamotika ny hafa izy, satria ny antony tsotra, zahay ao anatin'ny olona ihany no avoakany. Itsika tompoko tsy afaka mamoaka an'izay tsy ao anatintsika, tsy afaka mamoaka, ino zany? Ay any ivelany. Tsika tsy afaka mamoaka an'izay tsy ao anatintsika, tsika tsy afaka manome an'izay tsy ananantsika, zay ananantsika ihany no omentsika ny olona. De raha ohatra zany ratra anatiny ananantsika, de inona zany nomentsika ny olona manodidina? Ratra zany nomentsika ny olona. Fitiavatena no ananantsika, de inona no zaraintsika? Fitiavatena. De raha io saratsaina amin'izay zay zavatra zay eo amin'ny fiarahamonina, ty misy sary ty olona maratra, ohatra mahita olona anankiroa nareo hoe tazanareo ve le sary? Sa tsy tazana? Misy olona anankiroa ohatrany hoe mifampandray vojin'akanjo,
fa olona ray ihany io olona ray ihany io zany hoe ny imaginao de refletenao avoakanao eny ivelany fotsiny avoakanao eny ivelany fotsiny de ohatr'izay ihany koa ny olona maratra ny olona tafasaraka amin'Andriamanitra moa zany plutôt dia miteraka ao anatiny orgueil. Inona dikany orgueil amin'ny teny gasy? Ambo, beambo, beambo. Jereo fa mitokana ao anaty bocal, miafina de mitokana ao anaty bocal. Beambo, rebelle, zany hoe lasa manohatra. Jereo ny dangereux amin'ny information mandeha amin'izao fotoana izao amin'ny média rehetrarehetra mipoussé ny zanakitsika andeha amin'ity rébellion ty daholo. Tena enjana be mihitsy io. Dessin animé sy ny zavatra rehetra mipoussé ny zany ny ankizy andeha amin'ny rébellion io. Déjà le ratra anaty zany le fisarahana amin'Andriamanitra efa eo voateraka izy. Fa rehefa avy eo amin'izay rehefa tezain'ny média izy fa tsy tsika no mitaizana azy de mipoussé anazy amin'ny rébellion io. De manohatra ary rébellion io ity tena diabolika mihitsy ty rébellion ty. Ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra tompoko tsy tokony hisy mpanohatra. Io hatrany amin'ny fanjakana lasa misy an'io mpanohatra, antoko mpanohatra. Zany mpanohatra zany ao anatina royaume tsisy mpanohatra zany. Tany amina firenena zay mpanjakany ao, mpanjaka. Za tsy miresaka ny Occident zany fa ny oriental, satria ny Occident efa niova koa ny fomba fijeriny. Mpanjakany ao fa lasa niditra tao anaty démocratie ry zareo de misy atoko mpanohatra koa de tsy azo zany hoe iza zany le toeriny le mpanjaka vesala izy. Fa ny principe de Dieu misy mpanjaka ao. Ny oriental amin'ireo firenena oriental arabe rehetrarehetra reo tsisy an'izany atoko mpanohatra zany. Fa zay tenenin'ny mpanjaka de amen, amen. Ary zay nefa ntsika ao amin'ny royaume de Dieu zay tsika. Sa ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra misy atoko mpanohatra? Tsisy an'izany eo, tsy tokony hisy an'izany eo. Fa zay tenenin'ny roi de tokony zay no amen. Ity rébellion ty vokatry ny ratra satria manohatra ny autorité établie, manohatra ray aman-dreny, manohatra zay zavatra mitranga rehetrarehetra, mikritika de manohatra. De ohatran'izany ihany koa mitarika dépression nerveuse, mitarika dépression nerveuse. De efa nresantsika teo ny repli sur soi sy ny sentiment de rejet, zany hoe mahatsiaro hoe voahilikilika. Ity dépression nerveuse ty le iverenana kely azavaiko kely ny atao hoe dépression nerveuse. Itsika indraindray mieritreritra hoe ny atao hoe dépression nerveuse de olona faible ny tratrany dépression nerveuse. Tsy tompoko, diso tanteraka zany. Ny atao hoe dépression nerveuse de ny olona anankiray nieritreritra ny tenany fa ho mafy foana ary miezaka mieritreritra ny tenany hoe tsy maintsy vitako, tsy maintsy vitako, tsy maintsy vitako. De tsy vitany le izy, de rehefa tsy vitany le izy de inona zavatra mitranga? Ny déprime amin'izay izy. Tsy faiblesse ny dépression fa rehefa mieritreritra ny tena ho quand on veut être fort trop longtemps de midéprime ianao satria misy zavatra tsy vitanao na oviana na oviana. Vokatry ny blessure tony ny repli sur soi sy ny sentiment de rejet mahatsapa ho voahilikilika, mahatsapa zany mahatsapa ho na ahiliky ny fiarahamonina. Tadio tsara ireo zavatra rehetrarehetra reo mifondreo
itsika zany arak'le fanazavaiko teo nyratra anaty efa ao voateraka satria olombelona tafasaraka tamin'andriamanitra fa rehefa aveo amin'izay ao anatin'ny tokantrano amin'izay tsika rehefa batibatiany rehefa fokafokainy rehefa ilikilika rehefa be desina lava dia ohatran'izany koa any anatin'ny fiarahamonina dia memiangona ao amintsika ao io memiangona dia rehefa memiangona io dia misexplosy dia hitanareo fa maninona ny olona no ohatra hoe miteny zavatra ianao dia susceptible ny olona fa maninona izy ny susceptible satria mikitika an'ilay ratra an'iny dia ianao tsy mieritreritra n'in'iny na madio ny sainao miteny zavatra anankiray dia ny olona rehefa susceptible dia mandray ny zavatra enony de travers dia miriposte izy manao riposte izy ratra anaty ary tia ny tena anisan'ny tena faran'izay gravy insensibilité à toute forme d'expression d'amour zany hoe tsy mahay mandray fitiavana mifangaro amin'ny orgueil mantsy io mena zavatra ohatra ty meko anao gratuit ka tsy maintsy soloko ty ka tena tsy maintsy soloko ty aza mataotra anao fa tsy maintsy soloko tsy maintsy averiko ny anao inony zany insensible amina fitiavana orgueil satria mieritreritra fa rehefa mandray dia ambany noho ny hafa ary effectivement matoa ianao mandray aloha zany dia en position d'infériorité ianao iresaka be an'io tsika rehefa aveo rehefa handray fitiavana il faut se mettre en position d'infériorité fa tsisy fo miavoavo tena en position d'infériorité manaika tsy manana dia mandray cœur humble fa problème ny olona rehetrarehetra zany manomboka eo dia misy ratra po maratra daholo ny fo dia olona samy maratra olona samy mitahiry ratra-po no miara-monina dia samy mifandratra eny dia raha sary a-tsaina fa raha zany raisina sary a-tsaina ao amin'ny tontolo ara-panahy dia tena olona fendratra daholo zany tsika rehetrarehetra nefa mbola mifamono raha raisina sary a-tsaina olona maratra fa mbola mifamono zao io ratra io alohan'ny idirantsika amin'ity aniny ity na ho an'ny olona efa nandray an' jesosy ary izy io mbola ao io tsy sitrana automatique io hoe rehefa nin'ny asa-pamonjeny jesosy dia sitrana automatique dia pioko tokotakodo dia sitrana tsy zay le resaka fa misy processus ao zay ho resahantsika rehefa aveo fa misy karazany le ndratra anaty zany misy ho an'ny olona zay tena mbola tsy nandray ny asa-pamonjeny jesosy iny tena tsisy vahaolana mihitsy fa izy le mitady vahaolana amin'ny herin'ny tenany ho resahantsika zay fa le vahaolana ho an'ny olona ao amin'ny kristy zay ny tena ho resahantsika ao amin'ny deuxième partie ho resahantsika betsaka fa zao aloha iresaka fotsiny hoe raha anao synthèse kely zany dia izao ny olona dia mitady an'io identité te hiverina ao anatin'io identité tao amin'Andriamanitra io mitady an'io fitiavana io izy zany dia mikaroka an'io izy dia rehefa mikaroka an'io izy au fait le izy zany tia le sommet azonareo dia rehefa tia le sommet dia manosika izy miainga avy aty ambany mba ho tonga ery amin'ny sommet ery miezaka izy mianatra izy mitady vola izy manao zay rehetrarehetra zao izy manambady izy dia mieritreritra izy fa rehefa manambady izy dia ho sambatra mieritreritra izy fa rehefa mahazo diplôma izy dia ivany olany mieritreritra izy fa rehefa manambola izy dia afaka manao ny rehetrarehetra diso zany tonga ihany manambady ihany korotana lava ao tokantrano tsy vahaolana zay mahazo diplôma tsy mety mahita asa na tsy mahita karama mifandraiky amin'iny dia ny olana eo mipetraka eo ihany miezaka ny olona hiakatra andehany amin'ry somery
de mitady vahaolana izy de reto avy ny vahaolana hitan'ny olombelona lasa izy mandeha manao développement personnel lasa izy manao an'ireny resaka attitude positive reny feno mihitsy izy ao anaty Facebook feno izy ao anaty Facebook ao feno izy reny le partagentsika isan'andro reny la solution est en toi, hein? Tu es la solution à tes problèmes zany hein? Anonona mpanoratra anankiray azy tena tiatsika mihitsiny fa itiano ataony Paul Coelho io daholy malaza mihitsy zany Paul Coelho zany fa io daholy ny lasa any daholy ny lasa vahaolana de davitsika lasa ny olona manao yoga zany hoe mitady an'le paix intérieur izy ny fitiavana nefa manome an'io tena fitsarany io lasa izy makany amin'ny fomba mpivavahana religion ny religion tsy kristianina ihany misy religion ny slam manana ny fombafomba ny religion bouddhisme manana ny fombafomba ny taoisme manana ny fombafombany na ny fanimpotsampo-gasy ary ny manana ny fombafomba ny religion daholo zany hoe miezaka ny olombelona mba hiakatra ny occultisme zay ifonako le fitenenana masturbation de l'âme zany hoe ny amanao zany no fokisana de misentir ianao rehefa aveo hoe je suis quelqu'un ohatran'izay le izy reo rehetrarehetra reo inona le tena ataony ity sary ty ngambe fitatsika matetika je travaille sur moi-même et c'est le travail le plus important et le plus difficile de mahisy sarin'olona leto inona ny ataon'le olona izy no mifaçonné anazy misy sary anankiray zay koa hitako mandeha any amin'ny Facebook any ranga botabe ny ambaniny de ny ambony efa kelikely de izy no mikapoka amin'ny burin ny tenany zany hoe miezaka manova tena ny olombelona miezaka ny olombelona mitady vahaolana ao amin'ny tenany hoe tsy maintsy vity hoe tsy maintsy zao hoe miivo amin'ny tenany fitiavan-tena fitiavan-teny lasa narsisika mieritreritra hoe za vitako dao ny zatra rehetra de miezaka izy miakatra de hitanareo le pyramide de Maslow teo pyramide de Maslow avaiza avy aty ambony no miakatra fa ny an'Andriamanitra kay ohatrany ahoany ny vahaolana nomeny izy avy any ambony no nidina rehefa mbola te hiakatra ianao de tady io fa tsy maintsy hidona amin'ny plafond ianao de hidoboka tady io zany tsy maintsy hidona amin'ny plafond anao na hoela na hoaingana tsy maintsy za mba efa nanandrana an'izany fa tsy maintsy midona ianao ary midaboka ianao rehefa amin'ny herin'ny tenanao ny andehananao na hoela na hoaingana satria misy limite io ary misy ny antsoina hoe loi du cause à effet karma ty izy ty rehefa nanosika niakatra navesatra le izy de vizaka de inona ny zavatra nitranga miverina aminao ty vato ty karma loi du cause à effet nanosika izy niakatra aloha boky nosatra be izy de nanosika niakatra tonga ery ambony ary za aloha tsy mino tonga any ambony eny fa rehefa aveo tsy maintsy miverina de mienjera aminao io tsy maintsy mienjera aminao io zay lalàny zay satria tsika olombelona tsy ny foronon'Andriamanitra zao fotsiny ny antony itsika olombelona tsy ny foronon'Andriamanitra ho indépendant mihitsiny fa itsika olombelona ny foronon'Andriamanitra iankina amin'ny fitiavany ka rehefa mivoaka ao anatiny zay itsika efa tafavoaka ao anatin'izay tsika rehefa mbola tsy tafaverinao anatin'izay tsika ka mezaka tsika de manao aller retour tsika asara manao aller retour ty mety miakatra izy de midina de mampiakatra kely indray de midina fa farany io ny efa rano io tsy maintsy ery ambany ery ihany io tsy maintsy ery ambany ery io satria maninona misy loi de la pesanteur ty ianao ve mazana be noho ny loi de la pesanteur ndana mba manandrana ho resahako ny antsoina hoe
limite ny volonté humaine, limite ny volonté humaine, loi mantsy izy io. Misy ny antsoina hoe loi de la pesanteur. Mandraisy ianao zavatra 10 kilao amin'ny tanany ilany dia zavatra ohatra hoe 5 kilao amin'ny tanany ilany, dia satria ianao par la force de la volonté dia toherinao iny dia tazominao eo. Inona ny limitiny iny? Inona ny zavatra tsy maintsy hitranga aloha zany? Dia rehefa reraka ianao dia maninona? Tsy maintsy enjery iny zavatra iny. Na tianao na tsy tianao, na izy ianao na izy. Satria maninona? Satria micontre ny loi de la pesanteur ianao. Lalàna nefa io. Loi de la pesanteur ny toherinao. Dia rehefa loi de la pesanteur ny toherinao, tsy atohatra, tsy aresy loi de la pesanteur ianao na oviana na oviana. Na toherinao amin'ny volonté anao aran'io. Toherinao amin'ny volonté anao io, fa misy limite amin'ny volonté anao, dia tsy maintsy mandresy ny loi de la pesanteur, mienjery iny zavatra iny. Satria misy limite amin'ny volonté humaine. Ohatr'izay exactement, itsika olombelona, misy ny antsoina hoe loi du cause à effet, loi du karma zany, zay io loi du péché de la mort koa, zay io ny tena iainan'ny olombelona, izay mbola tsy nandray an'i Kristy. Ahoana io zavatra io? Manao zavatra ianao, rehefa manao zavatra ianao, io loi io dia manosika ny olona tsy maintsy midina, na tiany na tsy tiany, tsy maintsy mienjera amin'ny tany, tsy maintsy mikohaka eo anatrehan'Andriamanitra. Satria rehefa manao zay ny loi mozaïque, manosika ianao tsy maintsy ekohaka eo anatrehan'Andriamanitra io, na tianao na tsy tianao, satria tsy ho vitanao io. Misy mahatateraka dity 10 ve tsika? Zay nefa le izy. Ny dity 10 sy ny lalàna rehetrarehetra dia manosika anao iakohaka eo anatrehan'Andriamanitra, anaiko hoe resy tsy vitako. Fa rehefa mbola ohatra ka misy orgueil, misy ego amintsika, dia izy tsika hoe ataoko ihany aloha rehefa mba vitako ny valo, mba roa sisa. Fa ny an'Andriamanitra tsy zay. Ny an'Andriamanitra na 20/20 na 0/20. Andriamanitra tsy mila 18/20 zany izy. Na ianao 0 dia manaiky ho vonjeny, na ianao mahazo 20/20. Dia mahatateraka ny exigence n'Andriamanitra rehetrarehetra, tsy misy tomika. Satria izay diso amin'ny ray loha dia diso amin'izy rehetra. Dia mazava ho azy zany fa rehefa miezaka ianao miezaka, misy zavatra tsy tanteraka ao dia midina indray ianao aloha, dia ansiditsito fa tsy maintsy ery ambany ery ihany ianao mandoalika amin'ny farany. Tsy maintsy, satria lalàna io. Dikan'izany raha fitiniko kely dia izao. Ny fisarahana tamin'Andriamanitra dia niteraka ny antsoina hoe maladie de l'âme. Ary io maladie de l'âme io no niteraka orgueil, ampopo, dia samy olona be ambo, grave be zany fiarahamonina amin'ny samy be ambo zany samy be ambo, enjana be zany. Rébellion, fitokanamolona, ny dépression, ny fahatsapana ho voailikilika sy mifanilokiliana ny hafa, satria tsika tsy vitan'ny hoe manina fa tsika koa manilikilika ny hafa. Manilikilika ny hafa zay ny problème ny problème ao anatin'ny ina moa izy ity, ao anatin'le pyramide de Maslow teo, misy sentiment d'appartenance rehefa avy eo, ohatra hoe za dia supposons misy ohatra hoe za membre ana club ohatran'izao, dia rehefa ohatra ianao ka tsy membre an'izay club zay na tsy ao anatin'izay réseau zay, dia tsy izy ianao dia ahilikilika ianao, tsy izy ianao, tsy tafiditra ao anatin'le izy. Dia misy an'izay sentiment de rejet zay, ary ty farany ny insensibilité amin'ny le nresahantsika teo, tsy mahay mandray fitiavana, tsy mahay mandray fitiavana. Anankiroa ny lalana, na ianao mandeha amin'ny solution an'olombelona dia efa nazavainanao teo ny conséquence, na ianao miditra ao amin'ilay fanasitrananao amin'ny Kristy, izay ho resahantsika be io rehefa avy eo. Ity ny tena ho resahantsika. Na ianao mandeha ato, zany hoe lasa ianao manao développement personnel na le attitude positive. Le attitude positive azavaiko kely fa io tsy tena nazavaiko io teo. Zay le hoe rehefa mijery zavatra dia jeray zavatra positive. Fa mokondoha zany. Mokondoha. Fa mokondohanao misy fetra. Dia milalaolao loi de l'attraction sy ny zavatra ohatran'izany,
de mieritreritra fa mety hoe tanteraka le izy, mety hoe nisy zavatra kely vitsivitsy ohatran'ny hoe tanteraka satria nanao loi de l'attraction za mahita groupe sy ny anina ohatran'izany tsara ve manao resaka rituel na zavatra ohatran'izany rehefa misy an'izao problème zao de mampireta labozia manaovan'izao asiana mampiasa sira sy ny zavatra rehetrarehetra ty ok mety mandeha iny ponctuellement fa tsy maharitra iny tsy maharitra iny ny attitude positive dia fanafenana tahotra satria le zay ny vokatry ny ratra anaty misy tahotra ao anatintsika ao misy peur ao anatintsika ao matahotra tsy ho tiana zay ny tena fond problème antsika rehetrarehetra matahotra tsy ho tiana matahotra ho rejeté matahotra ny fitsaran'ny hafa matahotra ny fijerin'ny olona zay eny le izy matahotra ohatry ny ahoana ny itsaran'ny olona na ohatry ny ahoana ny fijerin'ny olona na matahotra sao de raha manao an'izao tsy akasitrahan'ny olona mila sitraka manolona de lasa manao fomba maro isan-karazany de anisan'izany zany io attitude positive io amin'ny zavatra rehetrarehetra de hoe jereo ny côté positif any zavatra anankiray optimisme zany optimisme fa tsy tena vahaolana maharitra zany mety mandehandeha zany za tsy miteny hoe tsy mety mihitsy fa mety mandehandeha zany mety andehandeha eny zany fa izy fotoana ianao ho hitanao hoe misy limite ny any io zavatra io ny yoga ny religion ny occultisme reo rehetrarehetra eo ny vahaolana omeny zao tontolo zao fa misy kosa ny tena fanasitranana ao am' Jesosy Kristy amin'ny alalan'ny fahasoavany de misy vahaolana anakiroa mifampitohy voalohany indrindra zay zavatra vitan' Jesosy Kristy tao amin'ny tontolo ara-panana sehoany teo amin'ny azo fijaliana 2 fotoana lasa iresaka be an'io tsika rehefa avy eo ary ny faharoa ny responsabilité atsika rehefa ohatra tsika ka nandray fitiavana am'izay nandray n'le famelan-keloka nandray n'le fanasitranana de inona kosa am'izay ny responsabilité atsika ahoana ny manifestation an'io ao anatin'ny tapany faharoa iresaka tanteraka an'io fanasitranana ao am' Kristy io isika ary anazava hoe fa maninona ohatran'ny amanokana no ny nanomboka nahatsapako hoe sitrana rehefa mahita ny olona voata de faly de misaotra ny Jesosy misaotra Jesosy tsy eniko atao anatin'ny fokotsony ny fitseriritana sy ny fialonana tsy mitseritritra olona manana Hummer tsy mitseritritra olona manana Porsche Cayenne tsy mitseritritra olona manana villa be tsara zany fa za tsy miteny hoe ratsy fa tsy problème ko zany tsy esan'ny saiko zany satria ny sitraniny Jesosy de ho azavaiko amintsika ao anatin'izay hoe aiza za tsy miteny le zavatra teneniko teo za hoe za tsy miteny hoe ratsy zany raha o Jesosy an'izany raisiko zany fa tsy tsiritiko zany tsy ananako envie zany satria ny sitraniny tsy an'ny priorité tsy antsony ny priorité amin'ny fiainako tsy antsony ny priorité ny antom-pisiko satria efa mifenony Jesosy an'ilay fanasitranana lay tena izy de natorony vaovaondra hoe zao ny antom-pisinao ny antom-pisinao tsy azakazaka hiakatra anentsika an'le pyramide de Maslow tsy ny antom-pisinao tsy zay ho resantsika be deabe ao anatin'ny tapany faharoa zay tapitra ny tapany voalohany zavatra kely fotsiny tiako ampitaina alohan'ny andraisana fanontaniana misy efa nitsangana ny antsoina hoe association Ivo zay justement ifampitaizana ao anatin'izany hoe olona manana ratra anaty de misy maromaro moa zany membre ao rehefa tena nomboka angamba ny deuxième partie de mangataka anareo mba hitsangana sy hijoro kely ety ao anatin'ny deuxième partie ahitanao izavy reo olona reo izavy inona avy ny responsabilité any fa ao anatin'io association Ivo io misy volet maromaro ary raha ohatra ka association fa tsy fiangonana tena ataoko mazava tsara satria tena fampianarana fifampizarana zany ny atao ao
reto avy ny zavatra ao anatin'izy io misy aloha voalohany indrindra ny antsoina hoe discipleship zany hoe fitaizana ny olona ao anatin'izay rahatra anaty izay ary ahafantatra ny antom-pisiny inona ny antom-pisintsika eto amin'izao tontolo izao jesosy ny teny hoe andana ozy izy atao mpianatro ny firenena rehetra tsy afaka ho ampiasain'i jesosy ianao mpianatra ianao raha olona maratra raha olona mbola fenonratra anaty iretsaka be an'izay tsika hoe inona ny problème amin'ny fiangonana satria manana problème be amin'io fiangonana dénomination ny resahako olona maratra daholo ny any anaty fiangonana dia lasa mamotika olona be deaibe lasa au lieu de manasitrana dia mamotika ho resantsika zay ao anatin'ny deuxième partie fa zay ny voalohany a discipleship a misy ihany koa ao anatin'izay association zay a ny resaka tokantrano sy ny resaka ankizy moa zany a ohatry ny ahoana ny responsabilité any lahy responsabilité any vavy a zay Christine centre n'zany tokantrano zany a inavy ny zavatra inavy no tokony ho fantatra sy ny fiainana an'izany hoe tokantrano kristianina dia misy ny activité sociale zany hoe marary sy ny ohatran'izany zany famanginany kamboty sy ny mpitondra-tena dia misy ny entrepreneurship zany hoe formation fifampahirezana sy fifanohanana zany ao anatin'ny hoe ohatry ny ahoana n'izany vision an'izany hoe mitantana orinasa ao amin'i Kristy be dia be ny manao an'izy io fa ny anahy manokana ny apetraka Jesosy atao anatin'ny foko za tsy miresaka an'io leadership io mihitsiny satria zany leadership zany miverina any amin'ilay resaka développement personnel fa ny Kristy hafa mihitsy ny anazy ny leadership any zay lehibe aminareo izy aoka ho mpanompo anareo ary amiko a ny atao hoe un vrai leader tsy ny olona hoe izy ny rôle dia izy foana ny anina fa ny vrai leader c'est quelqu'un qui forme la nouvelle génération pour avoir une nouvelle génération de leaders mahavita zavatra tsara lavitra no zay vitany Jesosy no niteny aneo izy Jesosy hoe zay minoany asa tokony ataony koa izy ary anao asa lehibe no zazy izy ça c'est un vrai leader zany hoe miformer génération manaraka anao zavatra lehibe no izy zay daholo ny problème ana leader problème ana leader ny leader lasa izy dia izy dia tsisy mpandimpontsony rehefa avy eo fa miformer génération vaovao zay raha misy intéressé amin'izay anareo dia afaka manoratra anarana any amin'iza moa raha tsy diso a any amin'iza na mandritry ny pause rehefa avy eo na ao anatin'ny na après ny anina zany misokatra tompoko ny fanontaniana raha misy fanontaniana ferana ihany angamba amfirika izy azafady ferantsika ho 15 minutes ihany angamba fanontaniana sy ny amalina anazy a misy fanontaniana avy hatreo aloha tsisy fanontaniana mihitsy mazava tsara zany c'est bien tsara rehefa tena tsisy fanontaniana mihitsy ao amin'ny deuxième partie noko fa isy fanontaniana ianareo satria ny zavatra nazavaiko teo tsy inona tena mbola juste le aretina fotsiny nazavaiko teo fa mbola tsy niresaka ny vahaolana eny ary androso amin'ny pause a misy zavatra kely mba noman'ny association zay raha atsika moa tsy dia tena anina le izy fa tsy anoka voky a fa atolotra tena atolotra mpitiavana raha misy aminareo eto raha misy aminareo tsy mihinan-kisoa na sabatista na ohatran'izany aza matahotra fa mortadelle de zébune nataon'ny ankizy ao fa tsy nanisy kisoa ny ankizy dia raha ohatra zany ka na tsisy atahoranareo afaka mihinana tsara na raha tsy mihinan-kisoa ianao na tsy mihinananana dia afaka mihinana tsara satria tsy kisoa le ao saotra tompoko ny toilette atao ambadika atao dia misy anankiroa izy ao dia afaka makao zay hamonjy toilette
is like you, Lord, in all the earth? Matchless love and beauty, endless worth. But nothing in this world will satisfy. Afaka manomboka ve? Jesus, you're the cup that won't run dry. Your presence is heaven to me. Macio? Sim, não capta nada com ele. You're the treasure of my heart, treasure of my heart, of my soul. Nanti direct tadi tu? Nanti direct tadi? My weakness, you are merciful. Redeemer of my past and present wrongs. Oh, owner of my future days to come. Your presence is heaven to me. Your presence is heaven to me. Oh, God, your presence is heaven to me. There's nothing like your presence. Oh, your presence is heaven to me. So we're singing, oh Jesus, oh Jesus, your presence is heaven to me. Oh Jesus, your presence is heaven to me. Nothing like your presence. So all my days on earth I will await the moment that I see you face to face. Ener. Ja. Anom kan tappa faharoa ary tsika. Jag var lite video hein. Prêt? Okej. Ja. Ja. Anom kan tappa faharoa tsika. Le ndresantsika teo hein. Ndresakitsika teo le tsy tena ndresakitsika fa nanao synthèse tsika hoe ity ny solution an'olombelona zay tsy maharitra fa iresaka amin'izay tsika ny tena hoe fanasitranana fanasitranana ao amin'ny Kristy. Ohatrany ahoana zany hoe fanasitranana ao amin'ny Kristy. Ohatrany ahoana moa ny asa-pamonjeny Kristy. Ohatrany ahoana zany asa-pamonjeny Kristy zany. Zay afaka manasitrana atsika. Alohan'ny anazavany aloha tiako azotsika hoe inona moa le problème atsika, inona le mahatonga ny ratra anaty? Fisarahana tamin'Andriamanitra. Zany hoe fisarahana tamin'ilay Andriamanitra fitiavana. Zany hoe raha te hiverintsika zany, te ho sitrantsika, dia tsy maintsy fenoana inona zany? Fenoana fitiavana. Fenoana fitiavana.
dia mitady vahaolana ny olombelona le nresahana teo hoe ny développement personnel tsy mahafeno fitiavana anao mihitsy, ny yoga tsy mahafeno fitiavana anao, ny attitude positive tsy ho feno fitiavana ianao amin'ny alalan'ny attitude positive, sy reny zavatra maro isan-karazany tsy feno fitiavana ianao. Eny ivelany mety misy fombafomba ataonao, eny ivelany mety misy zavatra ataonao, fa le fitiavana mihitsy ny tsy mameno ny fonao. Ary io nefa ny olona atao hoe sitrana dia olona feno an'ilay fitiavan'Andriamanitra. Zay ny olona ny atao hoe sitrana. Rehefa manomboka feno ny fitiavan'Andriamanitra izy, mahatsiaro tiana izy, mahatsapa tiana izy, mahatsapa. Rehefa mahatsapa tiana ianao, tsy mila mampitatena amin'ny hafa. Rehefa tena mahatsiaro tiantsika, tsy problème atsika tsony na iza maninona na iza manana inona na iza manana inona na iza ohatran'ny inona na izy, tsy problème atsika zany, satria mahatsiaro tiana, mahatsiaro tiana. Ohatrany ao anarany ny vahaolana nataon'Andriamanitra. Ny vahaolana nataon'Andriamanitra dia izao. Ko satria tafasaraka tamin'Andriamanitra fitiavantsika, ko satria misy fahabangana fitiavana ao anatintsika ao, dia izy fitiavana no tsy maintsy nidina tonga olombelona mba hameny fitiavana ny fotsika. Fa toy izao ny fitiavana ozy izy dia nanolorany ainy teo amin'ny hazo fijaliana. Ny fitiavana, fa toy izao no nitiavan'Andriamanitra n'izao tontolo izao, nomeny zanany lahatokana mba tsy ho very izay rehetra mino azy. Io fitiavana io, ohatrany ao ny fitiavana io, ny zavatra nataony voalohany tonga teo amin'ny hazo fijaliana izy nandrava ny efitra fisarahana ary namela ny helokontsika. Namela ny helokontsika. Ny varavarana voalohany fandraisana fitiavan'Andriamanitra dia ny fandraisana ny famelan-keloka izay nomeny. Izy video rejerentsika rehefa ary anazava be anio fa za zany androany te hiteny aminao, na iza na izy ianao tonga eto androany, voavela ny heloka ao. Efa voavelany Jesosy Kristy ny heloka ao taloha ankehitriny aro avy. Mety vaovao misofintsika sasany zany hoe taloha ankehitriny aro avy, fa omeko antsika mifanazavana rehefa avy eo. Efa voavelany Jesosy Kristy ny heloka ao. Za tamin'ny tokanana ho mpandray fanasan'ny tompo dia nisy voady zay nataoko ho an'izay mpandray fanasan'ny tompo rehetra, dia zao le teny ao, mbola tadidiko mandraky tiany androany satria nampatsiavin'ny tompo anahy. Dia rehefa eo amin'ilay voady zany amin'ilay hoe ho raisinao mpandray voalohany, dia zao ny zavatra ny tenenina teo: voavela ny heloko azoko ny famonjena. Wow! 20 taona lasa no niteny an'izany, nao 20 taona lasa, fa tsy azoko ny dikan'izany raha tsy 20 taona lasa angambany. Asa razonareo amin'izany ny problème. Tamin'ny 20 taona lasa no niteny an'izay voaloha, fa tamin'ny 10 taona lasa zay vao natakatra hoe aika puissance ny teny zany. Voavela ny heloko azoko ny famonjena. Za tsy ampanangatana fa za mino fa be dia be amintsika ireo mpandray fanasan'ny tompo, fa tsy marina amintsika nefa izay tenenitsika izay. Fa maninona arany tsy marina? Satria tsy azontsika le asa-pamonjeny Kristy izay manasitrana. Satria io rery ny tena fanasitranana, ary rehefa tena sitrana amin'io anao tsy miverina ntsony ny aretina. Hafa ny resaka hafa hoe Jesosy rehefa manasitrana dia tena manasitrana ary sitrana ianao. Voavela ny heloko azoko ny famonjena. Izay ny nataony Jesosy Kristy voalohany teo amin'ny hazo fijaliana, namela ny helokontsika. Faharoa manaraka an'izay, niara-nomboana tamin'i Kristy teo amin'ny hazo fijaliana ianao. Izay an'i Kristy Jesosy izy izay nanombo ny nofiny sy ny filany teo amin'ny hazo fijaliana. Hozy izy Paoly hoe fa voaomby niaraka tamin'i Kristy teo amin'ny hazo fijaliana, tsy izaho tsony ny velona fa Kristy ny velona
ao anatiko ny aronomboandan tamin'ny teo le anao le masika le masika anao le anao le mijoue rôle le ego nomboana niaraka tamin'i Jesosy teo amin'ny azo fijaliana efa vita zany tsy miverina intsony efa vita ny asa-pamonjeny Jesosy Kristy azavaiko tsara 2 taona lasa ny asa-pamonjeny Jesosy Kristy unique tsy miverina indroa na intelo ary ny asa-pamonjeny Jesosy iny na iza olombelona de iny ihany no mamela ny eloka na ny dadabe anao tany mbola tsy fantatrao tany arany sy ny taranaka ao aneriana rehetrarehetra any hors du temps iny asa-pamonjeny nataony Jesosy teo amin'ny azo fijaliana iny ary nizaniza mino an'iny de voavela ny elony voavela ny elony faharoa manaraka an'izay ho resantsika amin'ny detay io rehefa avy eo tsininy ny zavatra vitan' Jesosy teo amin'ny azo fijaliana ny zavatra ny teneniny Jesosy teo amin'ny azo fijaliana ny ivo ny teniny Jesosy teo amin'ny azo fijaliana de le niteneniny hoe vita tout a été accompli misy ny atsona hoe vitany Jesosy teo amin'ny azo fijaliana zany hoe ny fandraisana ny famelan-keloka ary ny fandraisana ny fitiavan'Andriamanitra io no nataony Jesosy teo amin'ny azo fijaliana fandraisana ny famelan-keloka fandraisana ny fanolorana ny famelan-keloka fanolorana ny fitiavan'Andriamanitra de rehefa vita zay de nalevina izy nitsangana tamin'ny maty izy ny tena dikan'le fitsanganany tamin'ny masy de resy ny fahafatesana zany hoe resy ny endrim-pisarahana rehetra amin'Andriamanitra araky ny teneniko teo ny atao hoe fahafatesana ina moa ny dikany hoe fahafatesana ny tena dikany eo anaty baiboly fisarahana amin'Andriamanitra zay ny atao hoe fahafatesana ary ny fisarahana amin'Andriamanitra miteraka endrim-pahafatesana de ny endrim-pahafatesana terany ny fahotana ny aretina ny tebiteby ny fahakiviana ny tahotra ny ororo ny alahelo ny fankahalana ny otro-po sy ny reny a vokatry ny fisarahana amin'Andriamanitra satria de fisarahana amin'Andriamanitra iny le ratra anaty voalohany iny le conséquence voalohany iny ny ambiny amin'izay vokatra manipy fako ao anatin'ny fonao ny olona de miteraka iny mamokatra iny manipy fako de enao koa manokatra midanadana amin'ny fonao andray fako de mivoaka olotra izy rehefa avy eo de zay ny fotsika rehefa ao amin'ny Adama de hoy izy Jesosy hoe nitsangana tamin'ny maty izy manomboka eo miala amin'izay ny endrim-pahafatesana rehetra tokony miala eo aminao amin'izay ny endrim-pahafatesana rehetra zay izy en théorie fa dans la pratique izy mbola ho resantsika fa tokony miala daholo ny endrim-pahafatesana rehetrarehetra fa reto amin'izay manomboka responsabilité atsika nandritry ny Jesosy Kristy rehefa nitsangana tamin'ny maty tsy tonga izy de niakatra tany an-danitra misy antony be zay satria ao anatin'ny rehefa makitsika amin'ny asan'ny apôstôly de nitenitenenina hoe ary nandritry ny 70 andro ary nandritry ny 70 andro izy de nitory ny fanjakan'Andriamanitra nitory fanjakan'Andriamanitra izy nanazava fanjakan'Andriamanitra izy tamin'ny mpianany dia niakatra tany an-danitra izy ary tsy vitany niakatra izy tsy hoe niakatra izy de baibay tsy zay ny nataony hoe vita de niakatra izy de eo amin'izay nareo fa vita ny nataoko tsia fa rehefa niakatra izy de niverina izy tamin'ny fomba ahoana ny niverenany tamin'ny alalan'ny fanahy masina ny andro Pentecoste nidina izy tamin'ny andro Pentecoste ary rehefa nidina tamin'ny andro Pentecoste izy dia lasa velona izy ao anatitsika tsy tenitenenina fotsiny zany tsy tenitenenina fotsiny zany fa iainana lasa velona ao anatitsika responsabilité atsika amin'izay zay izy velona atao anatitsika tadio ny famelan-keloka efa vitan'i Jesosy Kristy fa ny miaina amin'ny famelan-keloka izy miaina amin'ny famelan-keloka itsika anjaratsika ny miaina an'io famelan-keloka io
efa vitany jesosy teo amin'ny azo fijaliana ny famelan-keloko efa voavelany eloko ao fa rehefa tsy nonao zay misy efe aminao zay sa tsy misy efe aminao rehefa tsy nonao zay de tsisy efe neninina aminao zay rehefa tsy nonao rehefa tsy raisinao rehefa tsy ekenao inona nefa manakana an'io le ratra anaty ao anatytsika satria ny olombelona tsy anaky an'izany ahoana no voavela eloka fotsiny mila manao zavatra mila manao akanjo ravina viavy a mila manao an'izao ambo voavela eloka mila manao an'izao ambo zay le olombelona zay jesosy nefa miteny hoe non voavelako ny eloka ao nyteny jesosy teo amin'ny azo fijaliana hoe mamelany elony fa de ny olombelona miteny hoe non fantatro zay ataoko ka za mila mériteny famelan-kelokako azonareo le problème an'le izy tsy miconcorde mame andriamanitra mame maimaim-poana ny olombelona mitady hoe za tsy mila an'le maimaim-poana fa za mila mérité mipardon anao za mila manao an'izao zay vao hovelany eloko za mila manao andry za mila manao andry tsy misy famelan-keloka raha tsy misy raha latsaka irery no azona famelan-keloka zay ihany tsy misy afa-t'zay raha latsaka irery ka raha ohatra zany ianao ka te azo famelan-keloka de tsy maintsy ny rana latsaky jesosy no azona famelan-keloka satria ny ranondry tsy mahazo famelan-keloka ntsony efa fanekena taloha zany efa taloha zany fa izy lay zanak'ondrin'andriamanitra ozy izy zay manaisotra ny fahotany zao tontolo zao zay ny tenin'ny jaona vao nahitan'i jesosy izy dikan'izany de zao raisina ny famelan-keloka fa tsy angatahana mety vaovao amin'ny sasany amintsika zany fa ny lefa mandina fa mahazo tsara an'izany raisina ny famelan-keloka fa tsy angatahana ny zavatra angatahana mbola tsy sura fa ho azo fa ny famelan-keloka efa nomena ny anjaranao sisa de mandray sisa ianao mandray sisa ny problème andriamanitra efa manome famelan-keloka fa tsika lany andro mangataka lany andro mangataka izy nefa efa nanome ny famelan-keloka teo amin'ny azo fijaliana efa vita tak'izay ihany koa tadio tsara fifamelan-keloko io nefa mila manifestena ary combat io isan'andro mila manifeste mila iainana io famelan-keloko io misy zavatra manamelo tena na manamelok'olona de mila mibandrina ny azo fijaliana jesosy efa voavelanao ny eloko efa voavelanao ny eloko ny famelan-keloka tsy maintsy miaraka amin'ny hoe za efa niara-nomboana tamin'i Kristy teo amin'ny azo fijaliana satria raha ohatra ka ny famelan-keloka tsy miaraka amin'izay de baranahana izy samy manao zay tiany atao fa voavelany eloko fa zao nefany za koa efa niaraka maty tamin'ny Kristy teo amin'ny azo fijaliana sinon baranahany satria raha samy voavela eloka daholo tsika rehetrarehetra nefa samy mbola velona mbola tsy maty le ego taloha de tsy haiko tena mety Sodoma sy Gomora eto ambonin'ny tany fa tsy zay le izy voavelany eloko fa mila manifesteko famelan-keloko io mila manifesteko hoe za niara-nomboana tamin'i Kristy teo amin'ny azo fijaliana ohatran'izay exactement ny fahasalamana iresaka kely fahasalamana anankiroa ny fanasitranana ratra anaty misy ny ratra anaty fa misy ny aretina eo ivelany ho an'ny ratra anaty aloha amin'ny fotoana mino ny asam-pamonjeny Jesosy Kristy tsika tahaka ny inotsika amin'ny famelan-keloka amin'iny fotoana iny de sitranytsika ao amin'ny tontolo ara-panahy ohatran'ny hoe voavelany elokontsika efa voavelany elokontsika ny anjarantsika de mandray sisa amin'ny fotoantsika mino ny asam-pamonjeny Jesosy olona efa sitranytsika fa rehefa tsy miova amin'ny fanavozana ny saintsika dia mandeha ny any le réflexe tamintsika taloha mazava sa tsy mazava rehefa tsy nonao fa efa sitrany ianao de ny aretina ny tsy maintsy hitranga eo aminao rehefa tsy nonao fa ny tenin'Andriamanitra miteny hoe dia kapoka taminy no nanasitrana anareo mipotipotehana ane Jesosy
ndratraina anie Jesosy mba haninona mba hanasitrana ny ratra anao ary ny ratra anatinao ny voalohany mazava sa tsy mazava hanasitrana n'le ratra anaty ao anatinao zay ny voalohany ary rehefa inotsika zay tadio tsara fa zao a ny olona nandray mino ny asa-pamonjeny Jesosy zany hoe ny atao hoe mino ny asa-pamonjeny Jesosy de sao mino ny asa-pamonjena ataony teo amin'ny hazo fijaliana zany hoe voavelany eloko niaraka nomboana tamin'ny Kristy eo amin'ny hazo fijaliana zay ny voaloha faharoa naleviny Kristy ary nitsangana tamin'ny maty izy resy ny fahafatesana zany zay ny Romanina 10 angamba izy zay raha manaiky ny Jesosy Kristy amin'ny vavanao ianao ary mino amin'ny fonao f'Andriamanitra efa nanangana azy tamin'ny maty de ho vonjeny ianao zay le teny ary ny farany de zao mino fa nilatsaka ny fanahy masina ary tsy zatso ny velona fa Kristy velona io ny tena manomboka eo amin'ny fiainana kristianina Kristy velona atao anatiko tsy hitan'ny olona zany fa ny dikany hoe Kristy velona atao anatiko de manomboka eo anandray n'le fitiavany ary manomboka eo amin'ny zarany le fitiavany zay ny atao hoe mandray ny asa-pamonjeny Kristy rehefa manomboka mino zay tsika voavelany elokontsika par contre responsabilité atsika no manifester an'io resaka kely identité rehefa aveo de appartenance responsabilité atsika manifester an'io hoe non za efa voavela eloka donc tsisy afaka manameloka intsony zay ny teny any amin'ny Romanina 8 fa ao amin'ny Romanina 8 a zao ny teny ao hoe fa tsy misy fanamelohana intsony ho an'izay ao amin'ny Kristy Jesosy amin'ny baiboly teny gasy izy banga fa zao ny tena toy an'iny ho an'izay mandeha araka ny fanahy ozy izy amin'ny baiboly version originale tsisy fanamelohana intsony ao amin'ny Kristy Jesosy ho an'izay mandeha araka ny fanahy zay ny version originale fa amin'ny baiboly gasy tapaka le izy zany hoe rehefa mandeha araka ny fitarian'ny fanahytsika de tsy misy fanamelohana intsony fa rehefa mbola mandeha araka ny fitarian'ny nofotsika de misy fanamelohana fa fais attention misy fanamelohana anazava an'le fitarian'ny nofo sy fitarian'ny fanahy fa tsisy idiran'ny resaka lalàna izy io satria any foana ny lasa référence atsika fa iteny fotsiny aho eto hoe ny fanasitranany Jesosy Kristy zany a efa vitany Jesosy ny fanasitranany raha ny tena izy zara tsy tonga sainy hoe hay moa za efa nisitraninao Jesosy nanomboka teo ava tonga sainy hoe mandray n'le fanasitranana an'izay a mandray n'le fanasitranana am'izay ary rehefa mandray n'le fanasitranana de manifester an'le fitiavan'ny Kristy am'izay a mety misy manopa mety misy mitorabato misy manenjika mety misy sy ny rehetrarehetra fa banjina tsara hoe Kristy mivelona ao anatiko ka raha Kristy mivelona ao anatiko raha zatsy ho zakako zany tsy maintsy hetsika hitrotra ny adamikako de hitrotra ny ratra anatiko fa satria Kristy mivelona ao anatiko de ny tenin'Andriamanitra ny teny hoe ny tenenana ratsy izy nefa ozy izy namaly teny moramora kosa ozy izy any amin'ny Isaia mazava be ny teny any ozy izy tahaka ny ondry nentina tahaka ny ondry ozy izy ovonoana nentina tahaka ny ondry ovonoana ozy izy tsy namaly izy ozy izy tsy namaly zany toe-po zany tsy afaka hananantsika raha tsy bien centré-tsika hoe Kristy mivelona ao anatiko satria tsy toe-po naturel n'olombelona zany fa toe-pon'ny Kristy velona ao anaty miainga ny zavatra rehetrarehetra miainga ny oba miainga ny fanenjena miainga ny fa mangina tsy zany mangina fa Kristy velona atao anatiko no mampangina responsabilité atsika zany fa tsy automatique zany satria le fanasitranana efa atao anatiko efa vita fa iza kosa no rehefa nibanjina ny Kristy dia manifester lay fanasitranana iresaka momba ny aretina le ratra ivelany iresaka kely vetivety fotsiny amin'ny momba an'io aretina ivelany ny aretina ivelany a inona mahatonga ny aretina inona moa ny tena mahatonga ny aretina tadio tsara fa io vatantsika io a dia composition chimique zay a composition chimique io vatantsika io zay mahatonga rehefa manao analyse tsika de tsy ampy calcium tsy ampy magnesium misy akora chimique banga ao anatin'ny vatantsika ao
io vatantsika io dia ny fironon'andriamanitra ao anatin'io daholy a na ny corps na ny anticorps efa ny fironon'andriamanitra ho izany izy io compliqué ary tena mahavariana be io vatantsika olombelona io efa ny fironona izany izy io raha misy aretina dia ao ihany ny anticorps fa saingy izao ohatran'ny composition chimique rehetrarehetra ny mistabilise an'io io corpstsika io ny singa tena mistabilise an'io corpstsika io dia ny émotion sy ny sentiment izay no mistabilise an'izy io mahavariana be mihitsy n'le émotion sentiment dia zao nefany raha raisitsika amintsika amin'izao fotoana izao a rehefa miainga eto amin'izao tontolo zao tsika miainga ny azakazadava miainga ny problème miainga ny olana miainga ny korotana enjehana daholo ny ekolaziny ankizy enjehana ny sakafo enjehana ny asa enjehana ny zavatra rehetrarehetra dia rehefa mirotoroto sy ohatran'izay tsika dia miteraka inony zay miteraka stress ny stress dia fitaitainana dia rehefa mitaitaintsika rehefa mitebitebitsika rehefa ohatran'izay a dia inona zavatra mitranga manomboka mikorotana ilay équilibre ao anaty vatatsika mikorotana ilay équilibre ao anaty vatatsika zao nefany rehefa mikorotana io rehefa mandeha io équilibre io rehefa mikorotana io a dia micrée poizina ao anatin'io vatatsika io micrée poizina dia rehefa micrée poizina ao anatin'ny vatatsika dia manimba ny anticorpstsika na manimba ny singa ao anatin'ny vatatsika zany le izy hitanareo ohatran'ny raha ohatra hoe raha ohatra hoe mandraisinareo ohatra hoe manao chimie reny dia misy singa anankiroa ohatra tsy tokony ampiarahana fa ampiarahana le izy dia atambatra ao anatin'le tube iny dia atambatra ao nefa singa tsy tokony hiaraka inona zavatra mitranga mirefotra iny mipoka iny ohatran'izay exactement mahazo an'io image be le zavatra teneniko a fa tiako azotsika fotsiny zany le izy grosso modo lasa misy fikorotanana ao anatin'io vatatsika io ateraka ny stress ny zavatra maro isan-karazany dia manomboka eo tonga ny tension tonga ny areti-po tonga ny aretina maro isan-karazany AVC sy ny zavatra rehetrarehetra lasa taizana aretina ny olombelona satria nahoana satria vokatry ny fitaintainana vokatry ny zavatra maro isan-karazany fa maninona kary Adama sy Eva no 700 taona zay vao maty fa naninona izy ny 700 taona fa maninona tsika lasa tsisy mihoatra ny 100 taona zany rehefa hitako tena efa tena maximum fa maninona ny antony tsotra satria ny tena mahatonga aretina ny anisany tena mahatonga aretina dia ny tenin'Andriamanitra amin'ny teny mampahoro izy ny fahalalana plus misy zavatra fantatritsika be dia be plus mihaino zavatra be dia be ny sofintsika sy ny anoatran'izany dia micrée fitaintainana sy tebiteby ao anatintsika zany azonareo raha Adama sy Eva mbola tsy nisy télé tamin'izany androny zany mbola tsy nisy tomobile mbola tsy tsisy mbola tsy fantany hoe ty hoanina dia mahafaty tsisy an'izany za mihiny fa tamin'izany andro zany a mety mihinana izy dia rehefa mihinana anankiray dia maty tsy azo hoanina iny zany fa mahafaty mety mbola zany tamin'izany fa tsika zao a efa lista be mihitsy ty azo hoanina ty tsy azo hoanina ty zao dia nany migere an'izany arany hoay ny ohatra ny siramamy nohaniko ny ohatra n'izao cholestérol ty karazany zavatra hoe information pozininy devoly amin'izany resaka information dia satria fantatra daholo ny anina rehefa hoanina dia mampitombo cholestérol donc tsy mihinana menaka be tsy mihinana atao ohatran'izao tsy gerena daholo ny sira gerena aiza ny saina igere an'izany dia lasa mistress ny olona dia rehefa mistress ny olona dia normal be izy rehefa lasa hypertendu lasa misy aretina lasa tensionnaire sy ny zavatra isan-karazany dia mitady vahaolana ny olona
ohatran'le teo ihany satria mitovy ihany ane le ratsy anaty sy ratsy ivelany mitady vahaolana ny olona vahaolana voalohany dia fanafody pharmaceutique industrie pharmaceutique ny ataon'ny industrie pharmaceutique tompoko tsy manasitrana fa micalmer symptôme asa raha azonareo ny différence an'izany tsy manasitrana io fa micalmer symptôme ohatrany ao zany micalmer symptôme zany ny sorsan'ny aretina ny sorsan'le aretina dia instabilité ao anatinao la médecine alternative mantsy efa manomboka mahita an'izy io instabilité ao anatinao ny sorsana aretina misy instabilité ao anatinao de rehefa misy instabilité ao anatinao zany hoe ao amin'ny amanao misy instabilité de miteraka aretina io de inona ny ataon'ny industrie pharmaceutique lasa industrie pharmaceutique manao fanafody composition chimique mba haninona mba histabilisena n'lay symptôme fa tsy manala n'lay source de possible le symptôme stabilité pendant x temps na x temps fa na ny problème lasa mihinana ohatra hoe tsy haiko sanatria raha misy tensionnaire aminareo misy mihinana fanafody avy nareo lasa misy mihinana fanafody avy de mistabiliser an'le izy fotsiny misy médecine alternative mahavarina fa maninona ny any amin'ny médecine alternative ny mahafantatra nyity zavatra ty nefa copie tao am' Jesosy Kristy izy ty ozy izy zalahy tsy anonona fa zalahy manao recherche médecine alternative reo zao ny zavatra ny teneniny zay ozy izy tsy manasitrana fa la personne ozy izy s'auto-guérit on leur dit fotsiny ozy izy hoe comment fa après la personne ozy izy s'auto-guérit de hitan-dralahy le secret satria zany manome izy fanafody ohatra hoe ny omeo pharmacie ohatran'izany juste mistabiliser fotsiny mistabiliser an'le symptôme zany na ela be iny fa fantatra zalahy fa la solution c'est là ohatran'izany ny effet placebo effet placebo inona ny atao effet placebo olona marary de omena fanafody avec principe actif 0 zany hoe tsisy neninona ao anatin'le comprimé fa neutre fa omena fanafody izy de lazay fanafody de rehefa aveo izy programmena hoe sitrany ianao efa sitrany ianao sy ny ohatran'izany de programmena izy de rehefa programmena izy de rehefa aveo de lasa sitrana le olona ce sont tous des copies an'ny asa-pamonjeny Jesosy Kristy copie an'ny asa-pamonjeny Jesosy Kristy satria nahoana ny teniny Jesosy efa mazava be ny diakapoka tamiko no nanasitrana anao ny teny kosa izy de aina ho an'ny mahazo azy fahasalamana ho an'ny miatra aminao zany sa tsy miatra aminao rehefa tsy hinao anao bien sûr aloha ihany mino an'le rehefa ohatra zalam-panao médecine alternative miteny hoe l'homme s'auto-guérit la solution c'est dans ta tête de minotsika fa rehefa Jesosy amintseny hoe manasitrany Jesosy tsy minotsika lazayntsika fa miracle satria le fitsaharana sy fiadanana ao am' Jesosy Kristy rehefa tafiditra ao anatin'ny fotsika de manasitrana atsika mistabiliseny ao anatintsika asa raha mazava raha tsy mazava mitsahatra satria tiana mitsahatra satria acceptea mitsahatra satria voavelany eloko inona fiadanana inona ny zavatra mampitsahatra atsika akoatran'izany voavelany eloko tiana de mitsahatra de rehefa mitsahatra de stable émotionnellement stable mitsahatra rehetra de mifonctionne automatiquement ohatran'ny création naturelle ny vatako tsy mila artifice tsy mila zavatra be dehibe sarotra zany fa ny problème rehefa zao tontolo zao no miteny an'izany atsika de minotsika fa rehefa Jesosy no miteny an'izany atsika sarotra amintsika mandray an'izany lasa ny any tena zavatra ny samampalelo anahy misy olona samy teny fa tsy manasitrana ntsony Jesosy efa tamin'ny andro taloha zany et là c'est grave satria ny asa Jesosy tsy miova ny asa-pamonjeny tsy miova ary maharitra mandrakizay takizay raha efa nanasitrana izy teo amin'ny azo fijaliana
par contre responsabilité atsika zay rehefa tsy miova amin'ny fanavozana ny saintsika mibanjina ny asa-pamonjeny Jesosy Kristy bien sûr tsisy nenenina mitsangy eo tsisy nenenina miova eo tsisy nenenina miova eo ry zalahy rehefa manao programmation rehefa anasitrana izy de programmeny le olona efa sitrany ianao efa zao ianao efa hoe ianao efa programmeny le olona fa Andriamanitra tsy miprogramme atsika Andriamanitra mi-influencer atsika amin'ny fitiavany hozy izy Jesosy hoe tiako ianao voavelako ny eloko aho ny fiadanako no omeko anareo tsy tahaka ny fanomehany zao tontolo zao zava-miafiny zany hozy Jesosy Kristy ao anatinareo fanantenana sy voninahitra zavatra tena important be zany fa ny problème rehefa tsy hibanjintsika zany de tsy misy nenenina mitrango eo amin'ny fiainantsika efa vitan' Jesosy ny fanasitranana ny ratra anaty efa vitan' Jesosy ny fanasitranana anao zany tsy midika hoe eo amin'izay mantsy le tena mila azo tsara tsy midika hoe tsy marary tsontsika satria tena processus mandra-pahafaty izy io processus mandra-pahafaty izy io fa par contre kosa nomeny Jesosy ao anatinao lay fiadanana sy fitsarana manasitrana anao na amin'ny ratra anaty na amin'ny aretina ety ivelany antsaranao no manifeste an'izay amin'ny alalan'ny fibanjinana zay ny mahatonga nyty hoe responsabilité de notre âme responsabilité atsika ty ary ny tena bazin'io de ny fibanjinatsika ny asa-pamonjeny Kristy zay mahatonga n'io teny io eto ambany io hoe nous avons déjà la santé divine zany hoe efa ao anatytsika io tsy tetavina naizanaiza ntsony io efa vita io efa vitan'i Jesosy teo amin'ny azy fijaliana mais cette guérison est appelée à se manifester dans le monde visible à travers ny amatsika zany hoe rehefa tsy mibanjintsika tsisy tenenina iditsika ny robinet de hitanareo ohatran'ny hoe misy olona milliardaire fa apetraka ao amin'ny apetraka ao tokotany de atao atokotany ao a le vola de manno fotsiny hoe za manam-bola fa mijanonao le izy ohatr'izay mihitsy any atsika kristianina misy puissance ngeza be ny nataony Jesosy teo amin'ny azo fijaliana sy ny fitsanganany ary ny fahavelomany ao anatytsika fa satria tsy azotsika le izy tsy iainatsika le izy de normal raha tsisy tenenina mitrango eo amin'ny fiainany kristianina tsisy tenenina miseho satria vahaolana hafa ny tedavitsika fa ny vahaolana rehetra na inona olana na inona zavatra miantra eo aminao tsisy afa-tsy ny asa-pamonjeny Kristy ny azo fijaliana ny fitsangana tamin'ny maty ny fahavelomany ao anatinao ao daholy ary tsy miteniteny foana Andriamanitra natoa miteny hoe vita rehefa Andriamanitra no miteny hoe vita de izy ianao olombelona ny teny hoe mbola misy tsy vita nefa izy nefa miteny fa vita ny antsaranao kosa de mampiseho misaligné amin'izay puissance du Christ zay ary mampiseho an'izany hoe vita zany responsabilité atsika zay ohatry ny ahoana ary ndao amin'izay tsika iresaka fetetotsiny loha ny dikan'izany de zao itsika ny olona efa tena nandray an'i Kristy de tsy hoe olona marary mitady fanasitranana akory tsy zay tsika fa itsika olona efa sitrana no miady amin'ny aretina tsika tsy hoe olona mpanota mitady famelan-keloka fa olona efa voavela eloka manohatra fahotana tsy mitovy ary rehefa manomboka miova amin'izay fiovana amin'ny fanavozana amin'ny saina zay tsika anomboka izy zavatra hitranga ny puissance en Christ eo amin'ny fiainantsika manomboka izy zavatra hitranga amin'izay olona efa sitrantsika ao amin'ny Kristy tsy hoe mitady fanasitranantsika be de be mantsy ohatran'izany ny fanasitranana tsy angatahana ohatran'ny famelan-keloka ny teneniko teo efa vita efa meny Jesosy teo amin'ny azo fijaliana efa vita tsy angatahana tsony zany fa par contre raisina koa zany raisina zany ohatry ny ahoana raha ny zavatra nitranga teo amin'ny azo fijaliana satria tena important be anomboka iresaka ny eo amin'izay tsika atakaratsika hoe ty fiainana kristianina ty ny ireo olona tsy hoe alahady kristianina de latsinainy
adiniko ny maha kristianina na dia am'lahaderiny ray a zay avo kristianina vetivety a kristianina de vetivety atsy kristianina de vetivety a kristianina vetivety atsy kristianina zay le masika zay fa ny fiainako manontolo de kristy kristy ny resaka ary zay no mahatonga hoe tsisy afa-tsy olombelona anakiroa eto ambonin'ny tany na être adamika na être kristika zay ihany na olona ao amin'ny kristy anao nateraky ny fanahy na olona ao amin'ny adama nateraky ny nofo vetivety inona ny zavatra nitranga ary teo Calvary ty tantara ty ngamba nefa fantatry ity tsisy malala an'izany tsika tsisy malala hoe satria kristianina daholo tsisy malala hoe nombona teo amin'ny azo fijaliany Jesosy fa mitondra iny eo amin'ny fiainanao zany zavatra zany mitondra iny eo amin'ny fiainanao zany voalohany indrindra inona ny sary hitanareo eto tendrombohatra fa misy sary message misy sary anina io tsy hitanareo ve Karandou Golgotha Karandou fa maninona no teo ambonin'ny Karandou Jesosy no nombohana tamin'ny azo fijaliana inona ny antony satria ny pensée atsika ny mila miova azonareo mila miova amin'ny asa-pamonjeny Kristy zany zay le hoe fisaina n'izao tontolo zao ny fisaina n'izao tontolo zao de centré sur soi-même aiza ny ana inona ny ana inona ny intérêtako zay zavatra rehetra ataoko tsisy afa-tsy ny intérêtako ny pensée du Christ inona ny zavatra vitan'i Jesosy Kristy ho inona ny zavatra efa vitany ho fa raha mbola tsy azotsika tsara io inona ny zavatra nataon'i Kristy ho atsika io tsy mbola ho voaraintsika mihitsy ny asa-pamonjeny Kristy voalohany indrindra misy image naseho an'Andriamanitra teo ambony teo ikarandou teo ivelan'ny tanàna ikarandou teo izy nombohana tamin'ny azo fijaliana ary rehefa nombohana izy rehefa nombohana izy ny soratra teo dia hoe Jesosy Kristy mpanjakany jiosy ary rehefa mivakina tamin'ny teny hébreu le izy de ny soratra teo acronyme YHWH iza le YHWH Andriamanitra zay no ny soratra teo tamin'ny teny hébreu iza nanoratra an'izay teo mahavariana fa i Pilato zany hoe olona tsy pino olona gentlis no nasoan'Andriamanitra nanoratra fa l'Andriamanitra tompony tompo sy mpanjaka ny mpanjaka l'Andriamanitra namorona n'izao tontolo zao no mifantsianareo teo amin'ny azo fijaliana olona gentlis tsy malala ninina no nanoratra an'izany teo ary rehefa nahita an'iny ny jiosy de ozy izy ny jiosy hoe blasphème ty de ozy izy ny jiosy hoe esoreo io de ao naozy izy Pilato zay voasoratra ozy izy Pilato de voasoratra nisy jiolahy anakiroa teo amin'ny azo fijaliana teo amin'ny gauche sy teo amin'ny droite ny Jesosy reo jiolahy anakiroa reo misymboliser atsika olombelona symboliser atsika olombelona ray manontolo tsisy afa-tsy reo tsika le jiolahy voalohany de zao ny zavatra ny teneniny le jiolahy voaloha zao ny zavatra ny teneniny raha Andriamanitra ianao izy izy vonjeo ny tenanao de vonjeo koa zahay zany hoe nitady famonjena ihany izy zany nitady famonjena ihany izy fa tsy ny reconnaître mihitsy izy nitoriny nitady famonjena izy fantaniany enikeniny ihany fa nitsapainy raha tena Andriamanitra ianao vonjeo aloha ny tenanao de vonjeo zay ary sura fa raha nidina teo izy de inona ny nataony niverina tamin'ny fanaony taloha ihany izy satria tsy tao aminy le cœur repentant tsy teo aminy teo akaikiny Jesosy ihany izy be de be nge ny olona am-piangonana be de be nge ny olona akaikiny Jesosy fa tsy manana an'izay cœur repentant zay mitady ny Jesosy ho mpamonjy fa tsy manaiky anazy ho tompo rehefa misy problème de mitady ny Jesosy fa tsy manaiky anazy ho tompo tsy manaiky anazy ho tompo fa le anankiray zao ny zavatra ny teneniny izy ozy izy
marina ozy izy ny anamelohany atsika satria nandrainy valiny nataotsikitsika fa ty lehilahy ty ozy izy tsisy raha tsy nataony mihitsy tsarovy aho ozy izy rehefa tonga any amin'ny fanjakanao ianao tsy important tamin'ny tsony nidina teo fa teo kaikin' Jesosy izy tena atsapa capitule izy resy izy misokafa ny fanahy masony resy izy de nanaiky izy possible ianao eo akaikin'ny Jesosy possible ianao miresaka Jesosy isan'andro possible ianao fa mbola le jiolahy anankiray zay tsy micapitule teo anatrehan'i Jesosy manaiky anazy ho mpamonjy fa tsy manaiky anazy ho tompo fa le jiolahy anankiray tena ndresy nanaiky hoe resy aho taorinan'izay a de zao ny tenin'i Jesosy nisy teny vitsivitsy ny tenenin'i Jesosy teo amin'ny hazo fijaliana ny tenenin'i Jesosy teo de ozy izy hoe mamela ny elony fa tsy fantan'izay ataony raha io mamela ny elony fa tsy fantany zay ataony mamela ny elony fa tsy fantany zay ataony Andriamanitra no miteny an'izany enjana be ny olona maninona ny olona tsy mahafantatra zay ataony io teny io tadio tsara fa io rery mamela ny elokitsika io vavaka Jesosy io irery tsy mivavaka ataotsika hoe mamela eloka na fa io vavaka nataon'i Jesosy io rery ny tenin'i Jesosy talohany io tamin'ny mpianany de zao Andriamanitra ozy izy de fanahy ary Andriamanitra ozy izy mitady olona hivavaka aminy amin'ny fanahy sy ny fahamarinana Andriamanitra ozy izy tsy miaino ny mpanota fa zay manao ny sitrapony no enoiny tamin'io fotoana io nisy olona tsy mpanota ve teo itsika rehefa mivavaka le mangataka famelan-keloka iny le amin'ny voalohany le mbola tsy nandray an'i Jesosy tadio fa mbola mpanota tsika zany hoe tsy hainon'Andriamanitra tsika Andriamanitra tsy mihaino mpanota Andriamanitra mihaino ny Kristy ao anatitsika tsy tsika no henony fa Kristy velona ao anatitsika fantaro tsara zany ianao na hibilabila tontolo andro arany tsy ianao ny henon'Andriamanitra fa jeren'Andriamanitra ianao misy marika ny Jesosy Kristy voaomby teo amin'ny hazo fijaliana sy nitsangana tamin'ny maty fiary velona ao anatin'ity olona ty zay ny jeren'Andriamanitra mamela ny elony fa tsy fantan'izay ataony tsy fantan'izay ataony Jesosy Kristy rery ny personne responsable olona responsable ary tsika tsy tonga responsable raha tsy velona ao anatintsika ilay Kristy responsable olona irresponsable daholy satria ilay Andriamanitra ny Andriamanitra no ny vonoany ilay tompo ny tompo ilay Andriamanitra mpamorona zao tontolo zao no ny vonoany irresponsable tengeza be ane zany grave ane zany ary rehefa dinihana ianao sao de mieritreritra hoe zalahy jiosy reto ny namono anazy fa zasenao ny namono azy satria no ny amin'ny eloko sy ny eloko ao no nanoloran'ny ainy teo amin'ny hazo fijaliana no ny amin'izay raha eo mamela ny eloko ny elony fa tsy fantan'izay ataony tamin'io rery ny vavaka famelan-keloka zay henon'Andriamanitra ka azotsika famelan-keloka tamin'io fotoana io rery rehefa aveo de nanomboka any amin'ny Luka toko 7:10 angamba izay nanomboka ny maizina ny andro izy tamin'ny ora fahaenina ka hatramin'ny ora fahasivy nanomboka maizina ny andro tamin'ny ora fahaenina ka hatramin'ny ora fahasivy nanomboka maizina ny andro nanomboka tamin'ny ora fahaenina ka hatramin'ny ora fahasivy
dia ninjera teo amin'i jesosy amin'izay ny tao amin'ny tontolo ara-panahy, ninjera teo amin'i jesosy ny fahotana, ny aretina, ny fahafatesana, ny ozona, ny fanamelohany. maizina ny andro misy zavatra anankiroa nitranga teo voalohany indrindra Andriamanitra Jesosy ny teny Andriamanitra nahoanao izy izony dia mahafoy ahy ianao. Io irery ny toeranao anaty Baiboly ka Jesosy Kristy rehefa miantso n'Andriamanitra ray dia niteny izy hoe Andriamanitra. Jesosy isaky miantso n'Andriamanitra ary nao anaty mivavaka nampianarin'ny Tompo raha dia iza no niteneniny raha eo. Fa eo rery izy no miteny hoe Andriamanitra nahoanany dia mahafoy ahy ianao. Fa maninona izy ny lasa niantso Andriamanitra mihitsy na mpiantso an'Andriamanitra anazy mihitsy? Inona ny antony? Satria tsotra ny antony. Izay tsy nahalala ota ozy ny tenin'Andriamanitra dia tonga ota mba ho tonga fahamarinana ao amin'Andriamanitra kosintsika. Fa zay tsy hainy lalàna satria ny nofony nalemy azy dia vita n'Andriamanitra tamin'izy naniraka ny zanany, naka endriko ny nofota, nanameloka ny ota tao amin'ny nofo mba handraisantsika ny fahamarinana ao amin'i Kristy. Tamin'io fotoana io dia lasa ota Jesosy Kristy, tsy hoe lasa mpanota izy fa lasa ota izy. Samihafa mantsy izay, lasa ota izy. Zany hoe ilay tafasaraka tamin'Andriamanitra, lasa ota izy. Ary tsy maintsy izay ota izay no enjerany ny fahatezeran'Andriamanitra. Raha iso sary an-tsaina ny fahatezeran'Andriamanitra ny enjera, satria afo ny enjera eo. Raha iso sary an-tsaina teo amin'ny tendrombohitra Karmely, rehefa nivavaka Elia hoe Andriamanitra, Andriamanitra, mivavaka Elia ny enjera avany ny fahatezeran'Andriamanitra. Inona ny enjera avany? Afo. Ary rehefa ny enjera le afo, vato nataony Elia altara, vato 12 misymbolize an'Israela, vato 12 nasiana rano manodidina anazy, ritra ny rano, lasa lavenina ilay vato. Zany ny fahatezeran'Andriamanitra. Rehefa mienjera zany, zany hoe afo ny fahatezeran'Andriamanitra. Zay ny enjera tamin'i Jesosy Kristy noho ninona? Noho ny fahotantsika, noho ny otantsika. Rehefa vita ny asa-pamonjena dia izy no nanolotra ny ainy. Fa raha raiso sary an-tsaina hoe nitotona teo amin'ny daholo ny fahatezeran'Andriamanitra dia nitotona teo ny fahatezeran'Andriamanitra dia rehefa nitotona ny fahatezeran'Andriamanitra dia maty n'iny izy. Dia inona zany ny zavatra mitranga? Ary hoe fera ny famonjena. Satria maty noho ny fahotantsika, ny fahotantsika dia efa nahafaty azy. Dia ary hoe fera ny famonjena. Fa nenjera tamin'ny daholo ny fahatezeran'Andriamanitra rehetra no neloka sy ny fahotantsika. Nenjera teo daholo fa tsy nahafaty an'i Jesosy. Fa izy no nanolotra ny ainy. Misy différence ngeza be izay zavatra izay. Dia ny ho tsara fa misy différence ngeza be izay. Tsy ny zavatra nenjera teo aminy nahafaty azy, fa izy no manana fahefana hanolotra ny ainy koa, manana fahefana akazindray, manana fahefana izy hanolotra ny ainy. Rehefa vita ny asa-pamondrena dia natolony ny ainy. Natolony ainy. Inona ny dikan'izany? Nanazera teo amin'i Jesosy Kristy daholo ary neloka sy ny fahotany izao tontolo izao nanomboka tany amin'ny Adama sy tsy fantatro ilay génération farany mbola hanerenany. Dia tsy nahafaty azy zany. Lehibe lavitra no neloka ao ny otanao ny fahotanao Jesosy Kristy ilay sorona teo amin'ny hazo fijaliana. Lehibe lavitra. Tadio zany. Lehibe lavitra Jesosy Kristy. Lehibe lavitra noho ny fahatezeran'Andriamanitra tokony enjera aminao, ny enjera teo amin'ny fahatezeran'Andriamanitra rehetra, fa tsy nahafaty azy zany. Fa izy nanolotra ny ainy. Ary tsy vita nanolotra ny ainy izy fa mbola nanana pouvoir izy dia mbola naka azy indray. Lehibe lavitra noho ny fahatezeran'Andriamanitra tokony hiatra aminao Jesosy Kristy ilay nomboana teo amin'ny hazo fijaliana. Lehibe lavitra. Mila azonao zay dia mila inonao zay dia mila iainanao zay. Zany mahatonga hoe maharitra mandrakizay ny famonjena, satria tsy averina intsony iny. Tany amin'ny fanekena taloha zanak'ondry herintaona noho ny vonoana mba ho famelan-keloka dia naharitra hafirina ny famelan-keloka.
naharitra herintaona satria zanak'ondry herintaona fa ity Andriamanitra no nanolotra ny ainy teo amin'ny hazo fijaliana ilay tompony ny ainy ka raha le tompony ny ainy no nanolotra ny ainy nitondra ny vesatry ny eloko ao sy ny fahotana rehetrarehetra voavela mandrak'izay ny eloko ao. Ozy izy ny teny any amin'ny salama any hoe sambatra ny olona zay voavela ny elony sy voasarona ny fahotany. Sambatra ny olona zay tsy sainy Jehovah eloka ary tsy misy fitaka ny fanany. Tany saina isaky ny lahady zany fa marina aminao ve zany? Marina aminao ve zany? Aza miteny an'iny raha tsy hainanao zany. Aza miteny an'izany raha tsy hainanao zany. Men Jesosy teo amin'ny hazo fijaliana zany voavela ny eloko ao. Voavela ny eloko ao. Manomboka zany ny fanomboana amin'ny fanasitranana. Tsisy olona mamela eloka anao gratuitement zany. Ny olombelona mamela eloka fa tsy manadina. Mamela zany sa tsy mamela? Zay nefa ny olombelona. Fa Andriamanitra ozy izy ny tenin'Andriamanitra hoe mifahotany sy ny eloko ozy izy de tsy ho tsarovako tsony ozy izy. Namena tahaka ny jaka ara ny fahotanao ovitsiko tahaka ny ora-panaly zany. Na mangatraka tahaka ny sily ara ovitsiko tahaka ny volon'ondry fotsy. Zany koa raha tsy diso ohatra ny misy fiangonana mamerina zany foana isan-kalady. Fa tena iainantsika kristianina ve zany? Iainana ve zany? Voavela ny eloko. Vao miainga ny ahafantarana fa voavela ny eloko. Vao miainga misy zavatra de manamelo tena namelohan'ny olona de tonga de voakasika ny ratra anaty de miriposta. Zay. Fa rehefa tena azonao amin'izay anao voavela ny eloko. Teneno zay tenenao voavela ny eloko. Iza ny namela ny eloko? Jesosy Kristy. Voarakotry ny rany. Voarakotry ny rany. Tsisy niza niza afaka manameloka satria efa voavelany ny eloko. Zay ny zavatra voalohany mila tena azontsika. Raha ohatra zany ka tena azavaina de tsotra. Andriamanitra namorona ny Adama ary rehefa tafasaraka tamin'ilay Andriamanitra fitiavany Adama de niteraka olombelona izy maratra tsy tafasaraka tamin'Andriamanitra. Ao ny olona rehefa hatreto aloha de olona maratra izy ary tafasaraka tamin'Andriamanitra. Ny taranaka Adama rehetrarehetra tsika voateraka zany taranaka Adama. De izy Andriamanitra hoe amin'ny vahaolana ozy izy. Ositraniko ozy izy. Anasitrana anao tsy ho terena tsy ho fisonana. Anasitrana anao ao ozy izy. De rehefa nanasitrana izy de tonga izy. De namela ny eloko ao izy. Niara-nomboana taminao teo amin'ny hazo fijaliana izy. Namitra-pihavanana taminao izy. Ary de nalevina izy. Nitsangana tamin'ny maty izy. Ary rehefa nitsangana tamin'ny maty izy de nitondra rasina olombelona vaovao. Satria lasa nisy création vaovao. Zay ny tena manana fahefana anolotra ny aiko. Naveriny lo lay souffle de Dieu tao amin'ny Adama voalohany. Naveriny tamin'Andriamanitra. Ndray sy ndray souffle vaovao hafa mihitsy. Souffle vaovao. Ary de lasa nisy rasin'olombelona vaovao. Zay mino an'izay asa-pamonjena zay. Rasin'olombelona vaovao. Karazany hafa mihitsy ozy izy rija. Karazany hafa mihitsy. Karazany hafa mihitsy. Io ny antsoina hoe herin'ny. Io le vitan'i Jesosy Kristy. Io le irreversible vita io. Tsisy hidirantsika io fa tena io raisina amin'ny finoana fotsiny io. Voavela ny eloko ao. Niara-nomboana tamin'ny Kristy ianao. Nitsangana tamin'ny maty Kristy. Resy ny endrim-pahafatesana rehetra. Zay ny vitan'i Jesosy Kristy zay. Fa après de mila azontsika amin'izay. Latsaka amin'ny fanamasina ary rehefa nilatsaka amin'ny fanamasina eto amin'izay ny mila azontsika tsara. Rehefa nilatsaka amin'ny fanamasina de ny tenin'Andriamanitra amin'ny teny hoe tsy za tsony ny velona fa Kristy ny velona tanatiko. Zay ny position antsika ao amin'i Jesosy Kristy. Zay ny antsoina hoe identité. Identité.
iresaka kely an'io identité io a vetivety inona moa ny antsoinao identité ny antsoinao identité a de ino no afantaranao tsika zao manana carte d'identité inona avy ny information anaty carte d'identité ny ray aman-dreny a ny daty naterahana de ny asa ataonao a de ny asa ataonao a de misy matricule afantarana anao zany misy numéro afantarana anao de iny manambara fa malagasy ianao identité de fomba gasy ny ataonao nature gasy ianao naturalisé gasy ohatrany ahoana zany naturalisé ohatrany ahoana zany naturalisé gasy zany a olona mihinam-bary tsika mihinam-bary sy loka olona mpanary fako eny an-dalana zay anisan'ny nature gasy zay eny an-dalana eny tsy miandro zordira fa manipy fako eny an-dalana nature zay fa tsy identité fa vokatry le identité de lasa miteraka nature zay fa zao kosa rehefa ohatra raisiko ohatra lasa nandray identité frantsay a inona zavatra mitranga rehefa nandray identité frantsay a de misy condition miovy eo amin'ny fiainako ny zavatra maromaro miovy eo amin'ny fiainako de ao anatin'izay zavatra maromaro miovy eo amin'ny fiainako zay a mety misy avantage raisiko ao anatin'izay identité ako vaovao zay ny identité ako niova fa le nature mbola tsy miova le nature mbola tsy niova inona dikan'izany zanana identité français frantsay fa mifahazarako mipipieny ambodi-poto de manary fako eraky ny lalana rehefa manomboka identité frantsay a possible identité frantsay fa mbola zay nature zay ihany mbola ao ataoko raha eto amin'ny manao an'izay tsy maninona fa raha any France amin'ny manao an'izay a sahirana raha mipipieny ambodimbody anina rehetrarehetra eny satria gasy azonareo ina izy de satria identité frantsay de manomboka miova ny saiko ay moa za frantsay de manomboka amy se comporter ohatran'ny masava aminareo le izy zay exactement ty question na identité ty rehefa manomboka fatatsika hoe Kristy mivelona ao anatitsika mety manangatra eny any le nature taloha fa rehefa mipetraka tsara hoe non ny identité ako amin'ny Kristy de miseho amin'izay lay nature fitiavan'Andriamanitra le nature taloha mantsy fitiavatena ny fitiavatena ny manosika vao misy zavatra de efa miainga ny calcul azoko ohatrininy eo ahoana ny fiaingany raha manao an'izao de inona ny retour azoko zay le nature ny Adama zay le nature adamika fa ny nature ao amin'ny Kristy tsy izay intsony nature ny fitiavany Kristy manome de tsy mila takalony zay ny ao amin'ny Kristy zay ny zavatra rehetra ny atao hoe taria amin'ny fanahy tompoko dia ny zavatra rehetra ataoko de taria ny fitiavany Kristy raha zay nareo izy de tsy ambanin'ny lalàna tsisy lalàna ozy izy manohatra an'izany fa za rehefa ohatra ka tarian'ny nofo ny zavatra rehetra ataoko de tarian'ny intérêt-ako fitiavatenako de possible ny olona rehefa tarian'ny nofo zao no mila tandremana possible ny olona tarian'ny nofo fa zavatra tsara ny hita ohatran'ny hoe zavatra moralement acceptable zay moa ny ilazako azy moralement acceptable zany hoe manao asa soa izy manao an'izao izy manao an'izao izy fa inona ny antony anaovany an'iny satria izy miandry retour akanjo ravina viavy apaisement de la conscience ny apaisement de la conscience atsika efa vitan'i Jesosy teo amin'ny azo fijaliana sy ny fitsanganany tamin'ny maty ny tena problème ny conscience atsika nio resaka heloka io hoe manamelo tena manameloka ny hafa fa rehefa tena azontsika amin'izay hoe voavela ny heloko nitsangana tamin'ny maty Kristy mivelona tao anatiko voavela ny heloko donc raha voavela ny heloko mamela heloka ny hafa koa tsy mila mitsara ny hafa ny fitiavan'ny Kristy no mitarika mila azontsika tsara zany rehefa tena mipetraka ao anatin'ity position en Kristy ty tsika le mahafantatra ny identité tsika de manomboka eo mivoaka
réel lasa réalité io hoe kristy velona ao anaty io fa no fotsiny io rehefa ohatra tsika ka tsy mibanjina ny hoe asa-pamonjena vita ny kristy ary raha azotsika le exemple andraisiko teo identité française identité gasy raha azotsika tsara zay de ho azotsika mila conscient tsara tsika hoe ny identité ako neka kristy zany hoe mibanjina n'izay identité zay ny identité ako neka frantsay donc ny comportement naturako lasa miova tsikelikely ny naturako mety le naturako na gasy taloha mety mbola eo foana aloha fa miova tsikelikely iny miova tsikelikely mandra-pahatonga amin'ny fotoana am'izay tena hoe tena lasa nature ny se comporter normalement comme ohatran'ny identité frantsay tsy naturel mantsy le izy tsy naturel le izy satria processus ao amin'ny aminatsika izy io mila miova zay le miova amin'ny fanavaozana ny saina miova amin'ny fanavaozana ny saina rehefa tsapatsika io identité en Kristy io hoe Kristy mivela atao anatiko de manomboka mefen'ny fitiavantsika manomboka mefen'ny fitiavantsika matomboka matsapatsika hoe tena tiana rehefa tena io ny saintsika isan'andro manomboka matsiarotsika hoe tiana manomboka tsy matsiaro manomboka matsapa am'izay hoe ninona zavatra misy na zavatra tsy misy ianao ny important ianao vola atao anatiko ny important indrindra lasa comblé rempli amin'ny fitiavany ary io no manosika ao anatin'ny appartenance ao anatin'ny ratsambatany Kristy ao anatin'ny ratsambatany Kristy zafady ny rehetra averiny kely vetivety fotsiny le pyramide de Maslow io hoe zafady ao anatin'le pyramide de Maslow iresaka be an'io tsika ao am'le resaka fiangonana fa ao anatin'le pyramide de Maslow raha tsy diso ny appartenance ity ny olona zany fa maninona kay rehefa tsy tena en Krista ny olona fa mitady vahaolana any anatin'ny fomba mpivavahana izy de ato ny antsoina hoe appartenance zany ohatra hoe manana appartenance ianao anaty fiangonana de ao anao efa mbadekona na mpandray sy ny ohatran'izany tsy voafidy ato ianao raha ohatra hoe nanianina de davinao raha mbola tsy hitanao tsy marina zany tsy voafidy dekona ato zany ianao sarotra zany tsy hoe sanatria manany na hoe reto zany raha tsy feny reto zay vao tonga ato am'ty appartenance ty de io appartenance io nefany raha nareo markinareo ny an'izao tontolo zao avaty ambany izy no miakatra iry ambony riry accomplissement personnel ry io ny atosona hoe identité en Christ satria io no miteraka estime de soi ile estime de soi le fitiavana ny tena anazava rehefa efa samihafa ny atao hoe fitiavana ny tena sy fitiavatena zavatra roa samihafa reo rehefa fantatrao ny identité anao ao amin'ny Kristy de midina fotsiny io ny appartenance sy ny rehetrarehetra fa ny an'izao tontolo zao avaty ambany aty no miakatra ditanareo lasa ny anaty fiangonana de ny appartenance ato de any anaty fiangonana zay mahatonga hoe zay olona manamanana de iny ny lasa mibaiko ao am-piangonana de ny appartenance fiangonan-drazanay annanay de iny lasa ancré ao anatin'le olona lasa le appartenance ato izahay protestante izahay katolika izahay évangélika izahay zao tsy mihitsy tompoko le appartenance sy identité ao am' Jesosy Kristy ary eo mantsy mahadiso ny olombelona satria ideo koa mivoaka ny ratra anaty ohatra ato ny appartenance ako de raha vao misy zavatra tenenina kely fotsiny momba n'le fiangonana de mitrotra de mifamaly jereo ny ao anaty Facebook resaka tsisy dikany ny famaliana satria maninona satria mieritreritra le olona fa ato ny appartenance-ny zay ny anay ny vehivavy tsy mipataloha ny anareo mipataloha misaron-doha tsy misaron-doha zany ny lasa problème azonareo zany ny lasa foana problème dia samy miaro ny appartenance-ny
dia nefa ilay appartenance ny appartenance ny zanak'andriamanitra corps du Christ invisible. Asa raha mazava tsara amintsika fa tsy possible any anatin'ny fiangonana rehetrarehetra any misy corps du Christ, misy olona zanak'andriamanitra, za tsy miteny hoe any, fa any anatin'ny fiangonana rehetrarehetra any anatin'ny dénomination misy zanak'andriamanitra any, fa tsy ny dénomination ny appartenance atsika dia lasa iny ny fikiratsika, lasa iny ny fikiratsika. Za hitako problème be, za tsy hanonona fiangonan-drazana zao manana problème roan'ny zanak'ampelezana ny pastera dia marary fo daholy satria olona normal ko olona samy maratra no fandratrako. Gina moa magaga amin'izany, tsisy magaga ane zany, olona samy maratra no mifandratra, dia logika be zany. Dia satria maninona, satria ny problème dia miteny azo hitondrana fampianaran-drazana zany atao amin'ny fiangonan-drazanay, satria izay le appartenance. Dia zany zavatra zany nefany raha vao tsy azotsika ny asa-pamonjeny Kristy dia lasa taraiky atao anatin'ny ity tsika. Dia atao anatin'ny ity nefa ny tena milalao be ny ratra anaty, satria raha vao zay tsy mifanaraka amin'ny sainao rehetrarehetra, zay tsy mifanaraka amin'ny nambolenao anatinao dia toerinao dia rejetenao, dia lasa mifanohatra ny olombelona, lasa mifanohatra ny olombelona. Zafateraza ferina amin'izay dikan'izany dia zao iverintsika amin'ileo identité en Christ sy appartenance amin'ny corps du Christ. Io appartenance amin'ny corps du Christ io zany hoe ny appartenance atsika dia ratsambatany Kristy. Io tompoko tsy hita maso izy io, satria eto Madagasikara zao mety misy ratsambatany Kristy any ivelany, misy ratsambatany Kristy ao amin'ny protestanta, misy ratsambatany Kristy any amin'ny katolika, misy ratsambatany Kristy ao amin'ny anglikana, misy ratsambatany Kristy any amin'ny fiangonana rehetrarehetra any, misy ratsambatany Kristy. Tsy ny olona rehetrarehetra ray fiangonana akory ny ratsambatany Kristy, fa zay olona nino sy nandray ny asa-pamonjeny Jesosy. Mety ajanony Jesosy any anatin'ireny dénomination reny izy, tsy problème zay, satria zay zany mission ametrahan'i Jesosy anazy, tsy olan'izany. Fa ny atao hoe corps du Christ dia ratsambatany Kristy, ary ny ratsambatany Kristy tsy maintsy mifankalala. Rehefa tena samy sitrana, fa ny problème koa rehefa mbola samy tsy sitrana dia mbola mifanilika ihany. Fa rehefa manomboka samy sitrana, za taloha tena zay moa efa nifonako teo amin'ny Facebook, za tena anisan'ny mpanenjika mpanompon'Andriamanitra satria mbola naratra. Za anisan'ny tena simba ny système mihitsiny, tena simba satria za tena nijery olona be, nijery ray aman-dreny be a, tena nijery ray aman-dreny ary zany eritreretra ireo ray aman-drenindreo dia olona parfait, olona tsisika any. Fa rehefa mipoaka ny ady dia nahita hoe ay olombelona reto, satria niseho ny ratra anatiny dia lasa nanimba analy izy. Roa taona anaiky tsy tafarina tamin'izay, roa taona anaiky tsy tafarina tamin'izay. Ny dikan'izany na olona efa amin'ny Kristy ary mbola misy ratra anaty dia anisan'ny tena nanenjika mpanompon'Andriamanitra, tsy lasa tellement ny zavatra atao anatiko zany dia tokony hoe parfait zany ihany zany. Fa ankehitriny aho matsapa hoe haikay olona samy tsy parfait daholo tsika, fa misy processus ataon'i Jesosy eny, misy processus ataon'i Jesosy eny, tsisy dikany ny mifampitsara. Rehefa tsy Jesosy ny centre atsika dia tady fa tsy maintsy mitsara olona tsika, tsy maintsy manenjika olona tsika, tsy maintsy. Ary nefa ny fanenjehan'olona endrika ratra anaty, endrika ratra anaty, ny formana rébellion rehetrarehetra endrika ratra anaty daholo, olona mbola tsy sitrana. Rehefa tena mandray an'io fitiavan'i Kristy io tsika dia manomboka miseo déversion ny fiainantsika io fitiavana io. Za taloha ny eritreritra hoe zany mifananatra zany ny teny hoe ao amin'ny Hébreu mantsy misy an'izay teny zay, mifananara ozy izy raha mbola ataoko hoe anio, zay ny teny ao amin'ny Hébreu. Dia za tamin'izany ny eritreritra hoe nydikany hoe mifananatra zany dia rehefa mahita zavatra tsy mety dia miteny an'olona hoe zao tsy mety, zao. Rehefa néclairen'ny fanahy dia nazavainy atao hoe mifananatra dia tsotra isan'andro sao. Zao mantsy le teny ao,
isan'andro raha mbola ataoko hoe aniozy izy de mifananara so misy aminareo izy izy ho mafono ny famitahany ota zay le teny amin'ny hebreo inona dikan'izany isan'andro ninena zavatra mitranga ka hitanao anaro io olona io ibanjina mandrakariva ny asa-pamonjeny Kristy atsapa mandrakariva fefa tiany Jesosy izy ary nanolotra ny ainy ho azy Jesosy teo amin'ny azo fijaliana azavao amin'ny olona io isan'andro anaro isan'andro ninena ataony fefa vitany Kristy ny zavatra rehetrarehetra fa Kristy ny velona ao anatiny mila mifantoka amin'izany izy fa rehefa tsy mifantoka amin'izany izy de izy zavatra hafa iseho amin'ny fiainany iseho amin'ny fiainany natiora adamika iseho amin'ny fiainany ratra anaty iseho amin'ny fiainany zavatra rehetrarehetra raha tena misy olona ny mpananatra zany ny tenenin' Jesosy ho avy any aminareo ny mpananatra ozy izy ary miasa amin'ny mpananatra de maninona ho vavolombelona nambara izy ozy izy ny olona manana fanahy masina tompoko de manambary isan'andro mampitodika isan'andro ny olona eo amin'ny asa-pamonjeny Jesosy Kristy satria zay ny asa ny fanahy masina vavolombelona manambara ny asa-pamonjeny Jesosy Kristy zay ny asa ny fanahy masina zay raha misy fanahy masina ao anatinao manambara tsy manenjika olona ny fanahy masina tsy mitsara olona ny fanahy masina za tsy manameloko anareo izy Jesosy misy zay manameloko anareo de Mosesy zay inonareo tsy manameloko olona ny fanahy masina fa ny asa ny fanahy masina de mampitodika ny olona mananatra ny olona fa efa fohy ny andro fa mitodia eo amin'ny asa-pamonjeny Jesosy Kristy ino ny asa-pamonjeny Jesosy Kristy raha iso ny famelan-keloka efa nomeny voavelany eloko ao raha iso ny asa-pamonjeny efa nomeny nitsangana tamin'ny maty Jesosy Kristy resy ny fahafatesana raha iso ny asa-pamonjena nomeny fa velona ao anatinao Kristy ary izy miatrika zay zavatra rehetra etrehanao isan'andro na inona izy ny vato lampy iorenanao zay ny asan'ny fanahy masina mampitodika ny olona isan'andro fitiavana zany zay ny atao hoe tena fitiavan'Andriamanitra andro ny fitiavan'Andriamanitra zao ny fitsaran'Andriamanitra iny efa nianjera teo amin'ny Jesosy Kristy iny ny fahatezeran'Andriamanitra iny nianjera teo amin'ny Jesosy Kristy fa ny fitiavan'Andriamanitra kosa mampitodika anao isan'andro ho eo amin'izay asa-pamonjeny zay rehefa tsy voasarony zay asa-pamonjeny Jesosy Kristy zay ianao de mazava ho azy fa ny fahatezeran'Andriamanitra tsy maintsy ho eo aminao mazava ho azy tsy maintsy ny fahatezeran'Andriamanitra fa mifotsika olombelona mantsarotra ny manaiky an'izay tadio ary io fitiavan'Andriamanitra io natobaka Andriamanitra tao anatin'ny fotsika ary rehefa mitobaka ao anatin'ny fotsika io de andaotsika hijery ohatrany ahoana zany hoe Andriamanitra mity ary ahoana ny ampiasan'Andriamanitra ny olombelona rehefa ohatra ka tia ny izarany fitiavana ohatrany ahoana nataon'i Jesosy andao jerentsika ty zavatra ty de ny Matthieu toko fahadimy Matthieu toko fahadimy Jesosy Kristy zay nitory teo atendrombohitra nitory teo atendrombohitra Jesosy sambatra ny malahelo izy izy fa izy no sambatra madio apo fa izy nahita an'Andriamanitra sambatra mpampiavana fa izy no atao hoe zanak'Andriamanitra tao anatin'izay de nisy boka mba niainy ny toritenin'i Jesosy tany amin'ny fanekena taloha zany boky zany satria maloto de any ivelan'ny toby izy zany hoe tsy mifampikasoka aman'olona tsy mahazo mifampikasoka aman'olona satria boka voailokilika amin'ny fiarahamonina nailika amin'ny fiarahamonina satria boka Which of you by worrying can add 1 cubit to his stature? So why do you worry about clothing? Consider the lilies of the field, how they grow. They neither toil nor spin.
And yet I say to you that even Solomon in all his glory was not arrayed like one of na ilika ny fiarahamonina izy satria boka God so na ny zanany arany tsy azo nikasihana satria boka izy ohatr' zany tsika misy fotoana amin'ny fiarahamonina tafasaraka na amin'ny fianakaviana arany na tsy aro tena ho irery tena na tsy aro tena irery izy vo ilikilika atao anatin'ny fiarahamonina. and the rain descended, the floods came, and the winds blew and beat on that house, De- and it did not fall, for it rehefa was vita ny toritenin'i Jesosy on the rock. dia nitsangany Jesosy. Nitsangany Jesosy tsy navelany nanaraka azy aloha ny mpianany, tsotra ny antony. Satria efa fantatry Jesosy melofa hikasika an'ilay boky izy. Tany amin'ny fanekena taloha, raha madio no mikasika maloto, dia inona ny zavatra mitranga? Maloto ny madio. Lasa maloto koa ny madio raha ny madio no mikasika maloto. Noho izany tsy mahazo mikasika, tsy navelany. Lasa izy ny nandeha. Izy lay tena madio, izy lay tena masina, Jesosy Kristy lay tena madio, izy lay tena masina. Lasa izy nanatona. Voaka tao amin'ny toeran'ilay boka. Raha mety anao izy dia mahay manadio aho. Maloto izy, mety aho izy Jesosy. Mety aho izy Jesosy. Zavatra impossible zao tany amin'ny fanekena taloha satria boky zany tsy azo raisina. Fa raha vao nikasihany Jesosy ilay boka, dia inona zavatra nitranga? Nadio ilay boka. Sitrana ilay boka. Sitrana ilay boka. Sitrana ilay olona voailikiliky ny fiarahamonina. Tsy ny abokany loatra ny olana, fa ilay izy na ilikiliky ny fiarahamonina izay tsy afaka mikasika na ny zanany ary. Tamin'ity indray mitoraka ity, tany amin'ny fanekena taloha, ny maloto no mikasika madio, ny madio no mikasika maloto, dia ny zavatra mitranga dia madio, maloto ny madio. Raha vao maloto madio ianao no mikasika zavatra maloto, dia lasa maloto miaraka amin'ny ihany koa ianao. Fa tamin'ity indray mitoraka ity kosa naseho an'i Jesosy. Fa izy madio no mikasika maloto, ary rehefa izy madio no mikasika maloto, dia inona no nitranga? Lasa nadio lay maloto. Nifindra tany amin'ilay, raha tany amin'ny fanekena taloha, raha madio no mikasika maloto, dia mifindra any amin'ilay madio ny fahaloton'ilay maloto. Fa rehefa tonga kosa Jesosy Kristy, izy madio, izy masina, nikasika an'ilay maloto, dia ny fahadiovany no nifindra tany amin'ilay maloto. Navadika Andriamanitra na tsy mbadika Andriamanitra ny tantara. Jesosy Kristy, ary izay daholo ny zavatra nasehony. Tany amin'ny fanekena taloha tsy azo atao zany hoe mikasika faty, maloto ny faty. Fa Jesosy Kristy no mikasika faty voalohany teo amin'i Jesosy. Ary rehefa nikasika faty izy, inona no nitranga? Izay maty nitsangana naninona? Izay maty nikasihana naninona? Nitsangana. Nitsangana. Tany amin'ny fanekena taloha, maloto zany hoe vehivavy mandeha fadim-bolatra. Izay ny ao amin'ny lalàna Mosesy, na ny mpifandriana atoriany ara maloto tsy azo kasihana. Raha mikasika an'izany ianao maloto, mivoaka 3 andro, 3 andro ianao mivoaka any ivelan'ny toby. Fa rehefa tonga teto amin'izao tontolo izao Jesosy, niala avy any vehivavy anankiray nandeha rà 12 taona. Fa rehefa nikasika tamin'i Jesosy izy, inona ny zavatra nitranga? Sitrana. Sitrana. Naseho an'i Jesosy nanomboka teo. Rehefa ilay olona sitrana no manatona ny marary, inona no mitranga? Sitrana ny marary. Tsy mifidy toerany Jesosy. Tsika kristianina indraindray matahotra, mametra, ary maloto, ary zao, ary toeran'izao tontolo zao, ary toeran'izao tontolo zao. Tsy tompoko. Tsy tompoko. Zany Jesosy Kristy zany na ninona ny
nafotoana amin'ny fariseo tamin'izany Jesosy Kristy zany raha iso sary at-tsaina le sary ozy izy Jesosy tonga ny zanak'olona ozy izy tonga ozy izy Jaune sady tsy nihinana ny tsy nisotro zany hoe tately remby zany sy valala ny sakafony sady tsy nihinana izy ozy izy ny tsy nisotro de ozy izy nareo hoe manana démonie fa tonga ny zanak'olona ozy izy sady nihinana no nisotro de ozy izy nareo hoe sakaiza amin'ny mpamoretra sy mpisotro divay ozy izy zay ny tenenin' Jesosy de raha iso sara-tsaina amin'izay ny sary zay natafotoana amin'ny fariseo Jesosy Kristy ao anatin'ny fanasany levy mpamoretra fomba ny jiosy zany mipetraka amin'ny tany daholy de misy divay eo de eo Jesosy sy levy sy ny namany rehetrarehetra de Maria Magdalenina eo tongony zany ny sary tsy zaka ny mpitondra fivavahany fariseo zay ny imazony Jesosy fa naloto ve izy tao anatin'izay na itsika ara-betsaka ny tsy mahazaka an'izany sary zany manafotoana zany manafotoana rehefa ohatra ka mbola ao anatintsika l'esprit farisien manafotoana zany fa zay ny image nasehoany Jesosy foana zay ny image nasehoany anisany nasehoany nampiseho image hafa izy tany anatin'ny sinagogy izy fa tena nasehoany Jesosy mihitsy hoe tsy ny finaritra ozy izy ny mila mpanao fanafody tsy ny finaritra mila mpanao fanafody tsika kristianina miresaka tafika masina tsy haiko hoe inona moa le ho tafiana zany exactement fa tadio tsara fa misy toerana zay tena misy maizina fa tsy sahan kristianina le mahavariana de any amin'ny mazava any amin'ny efa misy mazava ihany ny kristianina ny mandeha ary any amin'ny misy mazava de ny problème amin'izy de zao lasa mifampidera fahazavana ny kristianina iza ny mazava indrindra amintsika samy mampirehitra labozia de iza ny tena mazava ny ahitana amin'ny mazava eto any amin'ny maizina amin'ny mazava de hita hoe mazava sa tsy mazava eto any amin'ny maizina amin'ny mazava de hita hoe mazava tokoa ve iny sa tsy mazava fa raha samy mazava eo na mitsilopilopy ary ianao mazavany eo de ohatran'ny hoe mba mazava ery ianao fa tsika tsy natao ifampidera ny kristianina tsy natao ifampidera mazava tsy natao ifampidera fahazavana fa ny rahan'Andriamanitra anazava ny maizina anazava ny maizina de tadio zay exemple an Jesosy zay hoe izy madio no mikasika maloto dinona ny zavatra nitranga nadio ny maloto satria voatokana izy satria izy masina zay ny tena atao hoe fahamasinana ny tena atao hoe fahamasinana de zao olona voatokana ampiasain'Andriamanitra hanadio ny maloto Kristy velona atao anatiko miasa amin'ny alalako mba hanadio ny maloto iza moa ny hanadio ny maloto rehefa tsika ara tsy ety tsy hanao an'le izy de mila azotsika zay ny fitiavana voalohany zay lasa mizara n'lay fitiavany Kristy tao anatin'izany io herin'Andriamanitra io velona ao anatintsika izy io ohatry ny ahoana amin'ny fomba fiasana izy io ny atao hoe eto amin'izay manazava ny atao hoe le tenin' Jesosy iny hoe andana ozy izy atao mpianatra ny firenena rehetra manao batisa azy amin'ny raisa zanaka raha fanamasina ozy izy de zay ozy izy ny andiko anareo mizara ny fanjakan'Andriamanitra iny natao hoe mizara ny fanjakan'Andriamanitra io puissance an Jesosy Kristy ao anatintsika io raha azotsika tsara rehefa nino ny asa-pamonjeny Jesosy Kristy tsika de velona ao anatintsika lay agape lay fitiavana ity fitiavany ity ao amin'ny fanaty agape ao amin'ny fanahy io fa saingy zao tahaka ny raha izy kohatra fotsiny zao ny fitaitaina na ny fitebidebena ny fitaitaina na ny fitebidebena ny fahakiviana hita maso zany sa tsy hita maso tsy hita maso zany aiza misy an'izany
ao amin'ny amatsika misy an'izany émotion ato ao amin'ny amatsika ary rehefa ao amin'ny amatsika izy de miteraka aretina ny grave eny eny tsy voaresako teo de izao hoe ity ratsa anaty ity ne ka miteraka aretina miteraka aretina ne io e satria io ratra anaty io ne ao anatin'io ne misy fitahitanana fitevidibe na fialonana fitsiritana tsy ohatran'izany isaky mahita olona ianao tahina de mitselatra ny ambavafonao de mangarika ianao zany ny ainanao isan'andro raha zany ny ainanao isan'andro misy efeo amin'ny vatana zany sa tsy misy zany ny farany zany hoe zavatra ao amin'ny tontolo tsy hita maso eto de miseho eto fa ozy izy amin'izay Andriamanitra hoe non apetraka ao anatinareo mifanahany zanaka ozy izy azona miantso hoe aba raha eo narotsany ao amintsika ozy izy lay fanahany fitiavana de nyrotsaka ao anatsika io fanahany fitiavana io fa saingy zao ao anatin'io fanahany fitiavana io efa ao anatin'io daholo ny fifitiavana fifaliana fiadanana faharopo le vokatry ny fanahy rehetrarehetra zany efa ao Galaty 5:22 nga misy zay raha tsy diso efa ato daholo ao amin'ny esprit ato daholo io zany hoe le fanasitranana teneniko zany efa ao efa pré ao daholo fa rehefa tsy miova amin'ny fanavozana ny saintsika de inona ny zavatra mitranga iditsika ny vanina de itsika nefa efa ny fitiavan'Andriamanitra efa ao anaty fotsika tsika tsy miova amin'ny fanavozana ny saina de zay le teneniko teo hoe possible kristianina efa nandray ny asa mpamonjeny Jesosy fa tsy fantany ty trésor ao aminy ty de mijanona eo de le nature iny ihany mivoaka le ratra-posiny rehetrarehetra mbola mivoaka eo ihany nefa le fitiavana efa ato satria efa nandray fitiavana mazava tsy mazava io fitiavana io ato raha olona mbola mararitra izy zany hoe ato no misy ny ratra-po rehetrarehetra rehefa misokatra ty de mitobaka ny fitiavan'Andriamanitra de iny manasitrana ny olona iny manomboka manasitrana ny olona satria manomboka eo voalohany indrindra ny tena lalana voalohany amin'ny fanasitranana anaty de ny fitiavana ny tena s'aimer soi-même fitiavana ny tena fa tsy fitiava-tena samy hafa zany fitiavana ny tena estime de soi sy ny fitiavan-tena égoïsme samy hafa zany ny olona ao amin'ny Adama dia égoïsme ny azy fa ny olona ao amin'ny Kristy kosa dia estime de soi ny anazy estime de soi s'aimer soi-même fa maninona no satria ny lalàna de miteny hoe tiavany namanao izy tahaka ny tenanao ina dika zany tsy afaka mitia ny hafa ianao raha tsy tianao aloha ny tenanao rehefa tianao ny tenanao de tsy manimba ny tenanao ianao azonareo ary zay tianao atao amin'ny tenanao de ataonao amin'ny fitiavan'Andriamanitra manomboka eo lasa mitia ny tena koa le tena tia ny tena io zany hoe acceptation de soi manaika tsy haiko nareo hoe misy malalany misy an'le évangéliste Nick Volche moa ny anareo le dala iny Nick Volche misy an'le évangéliste izy de tapaka ny tanany de ny tongony nandritry ny fotoana maro izy satria tao anaty ratra anaty izy de tena ny rejeté an'Andriamanitra izy tsy nanaiky mihitsy izy fa rehefa tena nanomboka na-accepteny amin'izay hoe tianao Jesosy tianao ary satria tianao de tianao ampiasaina tsy tianao hijery an'izay tsy ananako fa tianao hijery an'izay ngeza be efa ananako ao aminao de enao zany satria enao Kristy ngeza lavitra no zay tsy ananako mety tsy manana tanana sy tongotra fa manana anao Jesosy Kristy de rehefa niova tamin'ny fanavozana amin'ny saina amin'izay izy de nanomboka ny ekeny zany hoe na-accepteny lay tsy fananany tongotra sy tsy fananany tanana de nanomboka nampiasain'i Jesosy enjana be izy zao malaza be mihitsy nyzany Nick Volche tety firenena maro izy manambara ny fitiavan'Andriamanitra ny fahasoavan'Andriamanitra ny toren'izany
satria nanomboka naaccepteny le izy. Misy zavatra eo amintsika tseketsika mihitsy hoe za ve de zao, za ve de anina, za ve de hoy, za ve de itsy. Fa rehefa tena tsapanao ny fitiavan'Andriamanitra dia tokony ho azonao hoe tian'Andriamanitra anay izany arany. Tian'Andriamanitra izy na tsisy tongotra sy tsisy tanana arany. Tian'Andriamanitra izy. Na ny loran'ny ainy koa izy. Dia izay ny teneniny hoe si vous avez des jambes et des bras ozy izy, alors que moi je n'en ai pas. Ahoana ozy izy ny tsy ahatsapanareo ny fitiavan'Andriamanitra. Zany efa mahatsapa ny fitiavana ozy izy. Zany efa tsy manana. Ohatry ny anananareo. Andro zany toe-po zany. Manomboka mahatsapa amin'izay hoe tian'Andriamanitra. Tiany na ny loran'ny ainy a. Dia rehefa manomboka eo dia manomboka mahay mitiany tena. Dia rehefa mahay mitiany tena manomboka mesitrana rehefa haiko ny tiany tenako. Satria hitanareo ny problème ane mahatonga ny ratra anaty misexplose ane dia tsotra e fitiavatena e. Ambanimbanin'ny hafa. Na mety ambonibonin'ny hafa. Na afaka vahan'ny hafa na ilikiliky ny hafa. Antsareo dia rehefa miainga izay. Dia manomboka amin'ny s'explose manomboka amin'ny s'explose ianao dia misexplose ianao satria ny jugement amin'ny tenanao dia mieritreritra ianao fa za tokony ho zao, za tokony atao an'izao, za tokony atao an'izao, za tokony atao an'izao, miandry aman'olona ianao, miandry an'izay aman'olona ianao. Dia rehefa ohatra ka tsy omen'ny olona anao zay dia lasa misexplose, lasa voakitika le ratra anaty dia miseho ny aretina. Fa rehefa amin'ny fotoana amin'izay tsapanao hoe non za tiany Jesosy. Na misy inona na inona zavatra mitranga, na inona zavatra mitranga, za tiany Jesosy. Dia manomboka eo rehefa tsapanao izay fitiavan'Andriamanitra izay, mahay mitiany tenanao ianao, dia ny olona mahay mitiany tena satria lasa velona ao anaty Kristy, lasa feno ny fitiavan'Andriamanitra izy. Dia rehefa ny fitiavan'Andriamanitra ny ao anatiny, dia inona ny zarainy aman'olona? Fitiavan'Andriamanitra ihany koa. Lasa tsy mandratra ny hafa tsony a, fa mizara ny fitiavan'Andriamanitra. Tena pratika isan'andro isan'andro zany ary rehefa izay ny dikan'ity sary ity. Rehefa tena miova amin'ny fanavozana saina ka mivoa ilay vanina dia miseho io a, dia lasa manolotra. Hitanareo manolotra iny dia? Manolotra fitiavana. Dia rehefa manolotra fitiavana dia lasa manolo, manasa tongotry ny hafa, manolo ny akanjo maloto n'ilay zanak'adala. Zay a amarabaranantsika azy resaka momba ny fiangonantsika. Afaka mandeha ve ty sans fil ty zafady? Ok. Anomboka iresaka ny fiangonana. Voalohany indrindra aloha raha hitantsika amin'izay ty tena sary tsotra be amin'izay ty. Ny identitéan'ny olona rehefa tena nandray ny asa-pamonjeny Jesosy Kristy izy, ny identitéany dia Kristy. Ao a, ary ny appartenance-ny dia ny inona? Corps du Christ. Ny fitiavan'i Jesosy Kristy ny eo ampovoany. Ao anaty corps du Christ tompoko rehefa ohatra ka raha ohatra ka tsy ny fitiavan'i Kristy mandeha eo fa samy olona misy ratra anaty, dia tsy possible fa tsy maintsy ifandratra ihany. Inona moa zavatra mitranga amin'izao fotoana izao anaty fiangonana? Zavatra anankiroa no mitranga. Misy olona marary izy. Dia lasa izy mamonjy fiangonana. Zany hoe mitady fanasitranana izy zany ao am-piangonana. Mitady fanasitranana izy ao am-piangonana. Tonga ao am-piangonana izy, inona ny fanasitranana omeny ao am-piangonana anazy? Vola sy harena. Asa, œuvre isan-karazany, ndao anangana fiangonana, ndao zao, ndao zao. Zay ny fanasitranana eritreretin'ny fiangonana fa omena anazy. Na manosika koa ny fiangonana, ndana manao œuvre, ndana manao mpiandry, ndana manao diakona, ndana manao zao, ndana manao zao. Olona tsy sitrany io resaka eo. Dia inona zavatra mitranga?
mandehany izy mandehany dia rehefa tsy mifitiavany Kristy manosika zay ny dikan'io rehefa tsy mifitiavany Kristy manosika hatramin'ny pasteur iresaka io sy ireo mopera sy ny rehetrarehetra rehefa tsy mifitiavany Kristy manosika satria betsaka koa mpanompon'Andriamanitra mbola marary mbola tsy tena sitrana dia rehefa tsy mifitiavany Kristy manosika dia tonga amin'ny limitiny ny olona dia leo izy dia lasa izy miala ao anatin'ny fiangonana dia mifindra fiangonana hafa dia la même chose dia mifindra fiangonana isa-taona izy dia atao batisy isa-taona grave mihitsy fa tsy mety mahita fanasitranana tsy mety mahita an'ilay fanasitranana fa raha ny tena marina zany ny ao anaty fiangonana dia ny olona sitrana ao am-piangonana ny tokony ho ampiasain'i Kristy hanasitrana ny hafa. Hitanareo ty sary ty, misy olona lava ao, misy olona menjera ao, misy olona mila babena ao, misy olona mila ampiana ao, misy olona maratra isan-karazany ao. Araka ny hitantsika tamin'ny vidéo teo, ny olona sitrana ihany no afaka manasitrana. Dia ny mpitondra fivavahana zany no mety fan'ilay izy voalohany, ny mpitondra fivavahana tokony olona efa sitrana aloha. Fa raha mbola tsy sitrana ny mpitondra fivavahana, dia izay zavatra ao anatiny ihany no zarainy. Izay zavatra ao anatiny ihany tsy maintsy zarainy. Izay zavatra ao anatiny tsy maintsy zarainy. Ny fitiavan'Andriamanitra, ny foany, ny dika, ity ny tena antom-pisiana sy antom-piainantsika eto amin'izao tontolo izao. Izao ny ahafantaran'ny olona rehetra fa mpianatra anareo izy Jesosy raha izay ihany. Jesosy tsy miteny mihitsy hoe izao ny ahafantaran'ny olona rehetra fa mpianatra anareo raha manan-karena. Tsy niteny an'izany Jesosy. Jesosy tsy niteny hoe izao ny ahafantaran'ny olona rehetra fa mpianatra anareo raha mahatsangana fiangonana be dia be. Tsy izay no niteneniny. Fa tsotra no niteneniny Jesosy. Izao ny ahafantaran'ny olona rehetra fa mpianatra anareo raha mifankatia. Hôpitaly ny fiangonana. Tokony hôpitaly ny fiangonana hitsaboana izay maratra. Ary ao anatin'ny fraternité, ao anatin'ny communion, ao anatin'ny firaisana, ao amin'ny Kristy no ahazon'ny Kristy manasitrana no marary ny rehetrarehetra. Satria tadio fa na olona, araka ny teneniko teo, na olona efa nandray an' Jesosy ary mbola betsaka ny marary, mbola be dia be ny marary. Zany mahatonga normal ilay izy raha ohatra hoe samy mpanompon'Andriamanitra dia miady, satria mbola marary. Le aretina mbola tsy sitrana, le aretina mbola tsy sitrana. Dia rehefa azontsika tsara zay, ny fiangonana ny tompoka dia nataon'Andriamanitra mba ho hôpitaly hanasitranana no marary amin'ny alalan'inona, amin'ny alalan'ny mifankatiavana. Zay lavo dia ao anatin'ny fiangonana ny mila arenina. Fa tsy ny fiangonana indray no mitorabato. Satria lasa fiangonana mpitorabato. Zay lavo dia ao ny arenina. Zay menjera dia ao ny atsangana. Zay mila fanampiana dia ao no ampisehoana ny fitiavan'i Kristy ao anatiny zany fiangonana zany. Tsy resaka materiel fotsiny, satria eo ny tena problème. Zany ny tena kely indrindra ao anatin'ny fiangonana zany ny resaka materiel sy resa-bolo zany. Zany ny nataoko hoe kely indrindra. Fa ny lehibe indrindra ao dia mifanasitranana ny maratra. Ozy izy Jesosy vao nitory teny voalohany izy. Ny fanahin'i Jehovah natao anatiko izy maniraka hitory teny soa mahafaly izy ozy izy. Anambara fanafana ho an'ny mpifatotra ozy izy. Anambara fanafana ho an'izay ampahoriana sa mpifatotra ohatran'izay ny tenenin' Jesosy. Ina ny dikan'izany raha tena velona ao anatintsika Kristy. Olona mpanangana tsika. Olona mpanarina ny lava. Olona mpizara ny fitiavany Kristy. Zay ny antsoina hoe olona sitrana. Rehefa tena sitrana ny olona dia ampiasain'i Kristy izy. Tsy izy ny mahay manangana akory. Ampiasain'i Kristy izy anangana ny hafa. Ampiasain'i Kristy izy hizara ny fitiavany Kristy amin'ny hafa. Ahoana ny anaovana an'io? Ao anatin'izay zany
dia zahatra tokana ny tena mila azontsika tsara. Zahatra tokana ny tena mila azontsika dia io fitiavan'Andriamanitra io. Tiany Jesosy ianao, efa voavelan'ny elokao. Sa te amerina an'izany foana. Tiany Jesosy ianao ary efa voavelan'ny elokao. Fantaro io identité anao io isan'andro isan'andro. Fantaro io identité anao io. Iaino ny fitiavan'Andriamanitra anao fa io no manala ny aretina, manala ny aretina sy ny ratra anaty rehetrarehetra. Rehefa ny olona matsiaro tiana mbola averiko foana ny olona matsiaro tiana. Ohatrany ahoana zany olona matsiaro tiana zany. Rehefa tena matsiaro tiana zany ianao, tena tonga dia mihiratra na ny masoandro arany. Mihiratra na manina moa izy ity? Na tadidiko taloha rehefa nao fotoana amin'ny neny. Na manina moa izy ity? Na maliko ohatrany inona rio andro io. Mibalika amin'ny masoandro satria matsiaro tiana. Matsiaro tiana. Dia maika moa fa le Andriamanitra ny tianao mba azonao an-tsaina ve zany? Le Andriamanitra tompony tompo sy mpanjakambajaka ny tianao. Fantaro io identité anao amin'ny Kristy io. Dia aoko ho foin'ny fitiavana ianao midira ao anatin'izay io corps du Christ io. Misy olona nomeny Kristy anao manodidina anao, ifampitatana aminao. Mety ao anatin'ny dénomination fiangonana misy anao io. Mety tsy ao anatin'ny dénomination koa. Tsy an'ny olana. Fa misy olona nomeny Jesosy ifanampy aminao, ifanangana aminao raha lavo ianao. Jereo, iaino zay. Ny olona maratra anaty no mitokatokana. Iaino zay fitiavan'ny Kristy zay, iaino zay fitiavan'ny Kristy zay. Jereo ry Paoly mbanitry Petera, ry Paoly mbanitry Petera zany eny niady e. Tena niady zany, opa sisa angambany tsy nandeha. Tao Galatia, niteny Paoly. Hoe ianao ozy izy pe tsara velatsy, mantsy Petera. Raha ny jiosy ara ozy izy, zay ny ao amin'ny Galaty 3. Raha ny jiosy ara ozy izy, ny ataonao ohatran'izao ozy izy. Maninao ozy izy, mety tsara velatsy mody. Au fait zany ny tena fonina ampiadan'izy ireo lahy, resaka zavatra nohanina. Satria rehefa ninana dia niala avany ny jentilisa dia lasa Petera. Tsy nipetraka teo izy. Dia ianao ozy izy Paoly pe tsara velatsy, ao amin'ny Galatiana tsika mamaky an'izany. Fa ninina adiny trango ohatran'izany mbola ao amin'ny Galatiana ihany Paoly no miteny. Niakatra tany Jerosalema ozy izy. Dia nangataka tamin'izy telo lahy ozy izy. Zay natao andry Petera, John, Jacob, ary nangataka taminy aho izy izy. Nangataka tsodrano taminy, nangataka ny tanany filazantsara ny fihavanana izy izy, dia nomendra lahy tsodrano. I Petera nataony Paoly ohatran'izany arany, any amin'ny epistiliny Paoly, i Petera miteny tsotra. Raisozy izy ny zavatra izay nomena ny Paoly raha lahy malalatsika. Zay tsy nomena afa-tsy izy révélation qui a été donnée à Paul ozy izy. Ny reconnaître Petera. Fa na izy arany teo akaikiny Jesosy, na izy arany natsoinao hoe grand teo akaikiny Jesosy, dia ny reconnaître Petera hoe nisy zavatra tsy nomena. Fa nomena manokana ny Paoly. Humilité de cœur zany. Olona sitrana zay vao afaka manao zany. Hoe misy zavatra tsy nomena, fa nomena ny anina. Ao anaty fraternité zany ny azo iainana. Ao anaty fraternité, rehefa tena pralao amin'ny Kristy, mila mireconnaître hoe tsy za daholony zao. Fa misy zavatra tsy nomena. Nomeny Jesosy anianina zany. Nomeny Jesosy anianina zany. Ao anaty fraternité ny miainana zany ny prala. Ohatran'ny neny Paoly. Ohatran'ny neny Paoly sy Petera. Ohatran'ny neny Paoly sy Petera. Zany fitiavana zany tsy possible zany raha tsy manao focus ao amin'ny Jesosy Kristy tsika. Ary zay no mahatonga anao ity fiainana kristianina ity tompoko, fiainana tena iainana izy ity fa tsy teoria. Tsy tonga makany am-piangonana amin'ny alahady dia mipetraka eo adiny roa mihaino toroteny dia manao rakitra, dia mihaino raharaham-piangonana, dia manao adidy any am-piangonana, dia vita indray izay aloha milahady heriny indray. Tsy zany. Fa ny fiainana kristianina dia fiainana isan'andro, fiainana isan'andro, isan'andro, izay iainana an'io fitiavan'ny Kristy io. Iainana an'io fitiavan'ny Kristy io. Rehefa ao amin'ny Kristy tsika, dia tadio fa ao amin'ny Kristy tsika
dia tiana tena tiany jesosy tsika. Io fitiavana io zany tena tsika raha vao tsy mibanjina ny antokana azotsika miaina ny fitiavan'Andriamanitra io dia tsy misy afa-tsy ny misainy isan'andro anio asa-pamonjena vitan'i Jesosy Kristy io. Tadio a za tamin'ny voalohany a io resaka identité en Kristy io mantsy a io zany tena misy puissance ngeza be izy io hoe amin'ny zavatra rehetrarehetra ataonao mihitsiny, amin'ny zavatra rehetrarehetra ataonao mihitsiny. Fa za taloha ny eritreritra na raisiko ohatra fotsiny hoe mandray décision, tsy haiko zany taloha hoe ahoana, inona ny tsara, inona ny ratsy, inona ny mety, inona ny tsy mety. Isaky manao an'izay tsika dia iza zay ny andray décision? Tsika ihany zay ny mandray décision ao anatin'ny azo fahalalana ny tsara sy ny ratsy tsika. Fa ozy izy Paul hoe zay ozy izy manana ny sainy Kristy. Ohatrany hoe arrogant be zany zavatra zany, arrogant be mihitsy zany raha jerena am'izao. Fotriny ahoana zany manana ny sainy Kristy zany? Ohatr'izao no nanazavan'ny tompon'izy io. Eli rehefa avy niady tamin'ny mpaminan'ny bala, niady tamin'ny mpaminan'ny bala izy dia resy ny mpaminan'ny bala efa-jato lahy dia voatapitra zay dia izy zany eritreretra resy ny mpaminan'ny balako tokony tena gloire Dieu sy ny rehetrarehetra. Fa ny arivan'iny nanatona azy Jezebel, vehivavy anankiray, dia ozy izy Jezebel, ho hitanao kely ozy izy fa tsy maintsy matoko ianao, ataovy tena zao izy tsy maintsy matoko ianao ozy izy na inona ataonao na inona. Ho hitanao zany ozy izy, ho hitanao zany heriko zany, tsy maintsy matoko ianao. Mpaminan'ny bala efa-jato lahy niady taminy tety tsy nampaninina anazy, vehivavy anankiray no niteny taminy, inona ny zavatra nitrangy? Lasa izy nitsoaka. Efa-jato lahy nefa nifanehatra taminy tetsy, natoky an'i Kristy izy, natoky an'Andriamanitra izy, fa vehivavy anankiray no niteny taminy, lasa izy nitsoaka. Lasa izy nandeha dia tany amin'ny zohy amin'ny Makipela izy, efapolo andro 70 alina izy nandeha tany amin'ny zohy amin'ny Makipela izy. Dia rehefa tao amin'ny zohy amin'ny Makipela amin'izay izy, dia zao ny zavatra nitranga. Tao amin'ny aram-bato izy dia nanontany anazy Andriamanitra, Eli aiza ianao? Dia olona mafana fo, mafana raha, nafana dia nafana ny foko izy izy Andriamanitra, nafana dia nafana ny foko izy izy. Zany hoe tao anaty dépression zany izy. Dia teo amin'izay nampandalovon'Andriamanitra nandalo ny tafio-drivotra, fofofo ny tafio-drivotra. Dia zao no teny eo amin'ny tenin'Andriamanitra hoe ary ny fofofo ny tafio-drivotra ozy izy fa tsy tao ozy izy Andriamanitra. Dia nisy kotroka, nisy tselatra indray, dia nandalo zany ozy izy fa tsy tao Andriamanitra. Dia nandalo ozy izy ny afo sy ny zavatra rehetrarehetra, dia tsy tao ozy izy Andriamanitra. Fa noho ny avy eo amin'izay ozy izy, nisy rivotra nitsoka malefaka ozy izy, ary dia tao anatin'izany rivotra nitsoka malefaka izany ozy izy, tao ny feon'i Jehova. Inona ny dikan'izany? Tsy ho henonao io feon'Andriamanitra io raha mbola ao anatin'ny savotofoto. Tsy ho henonao io feon'Andriamanitra io raha mbola ao anatin'ny tourbillon ianao. Tsy hahenao an'io ianao satria tsy ao izy. Fa amin'ny fotoana amin'izay mitsahatra ianao. Izay le tenenina le resaka teo hoe ilay fitiavana agape mirotsaka eo aminao. Rehefa mitsahatra amin'izay ianao dia aheno ny feon'Andriamanitra amin'izay ianao. Ary ao anatin'iny misy pe ao anatinao, dia izay zavatra henonao hoe tiany tokony ataoko dia ndana ataovy. Zay ny dikany ny tenin'Andriamanitra iny hoe aheno feo ianao izy izy na miankavia ianao na miankavana, na andeha amin'ny ankavia ianao izy izy na andeha amin'ny ankavanana, dia aheno feo ianao ivonao manao hoe ity ny lalana ka izory ao anatin'ny fitsaharana. Rehefa mitsahatra ny fonao, manome directive ny tompo, manome conviction izy, manome faharesen-dahatra izy, zao atao conviction juste. Ary rehefa mandeha amin'izay ianao dia ao anatin'izay ny hanamarian'ny tompo azy. Ozy izy Nicodemos hoe, ozy izy Jesosy hoe raha tsy ateraka indray ny olona tsy mahazo mahita amin'ny fanjakan'Andriamanitra, dia ozy izy Nicodemos hoe atao ahoana indray, ataoko ahoana ozy izy ny ateraka, za efa lehibe. Dia ozy izy Jesosy ndrivotra ozy izy mitsoka amin'izay teny, tsy fantatrao zay aviny, tsy fantatrao zay alehany. Henonao ny feony ozy izy. Dia tahaka izany ozy izy ny olona ateraka ny fanahy, tsofin'ny rivotry ny fanahy, tsofin'ny rivotry ny fitiavan'Andriamanitra,
tsy fandrivotra ny fitiavan'Andriamanitra. Farany amaranantsika azy te hiteny a, raha tena azontsika izay hoe misy banga ao anatintsika ao ny fitiavan'i Kristy izay banga izay. Rehefa tena niny ny asan' Jesosy Kristy ianao, rehefa niny ny asa-pamonjena ianao, efa ao anatinao le fitiavana. Anjaranao kosa ny mamoa, miova ny fanavozana ny saina mba hirotsahana izay fitiavan'Andriamanitra izay tena iseho amin'ny fiainanao. Ao aminao, efa ao aminao zany. Ny anjaranao dia mandray an'izany. Raha mbola tsy ao aminao mihitsy le izy, androany hivavaka azy ao eny am-pitoerana eny ianao. Za tsy miteny hoe mitsangany, za tsy hampamerina vavaka anao akory, fa eny am-pitoerana eny ianao. Raha tena azonao zay, raha tena inonao fa voavelana eloko ao, raha tena inonao fa efa niara-nombona tamin'i Kristy teo amin'ny hazofijaliana ianao, raha tena inonao fa nitsangana tamin'ny maty Kristy ary resy ny endrika fahafatesana rehetra, raha tena inonao fa Kristy mivelo ao anatinao, dia eny am-pitoerana eny. Raha manaiky an' Jesosy Kristy amin'ny vavanao ianao izy izy, ary mino amin'ny fonao fa Andriamanitra nanangana azy tamin'ny maty, dia ho vonjeny ianao. Ny teny enitsika rehetrarehetra, teny no afaka isan'ny fanahy ananganana antsika, na eno ny teny fananganantsika teo ao anatin'ny fonao ao. Eno izy ao anatin'ny fonao izay teneniny Jesosy ao anatin'ny fonao ao. Fa raha narary ianao niditra teto, dia olona sitrana ianao no mivoaka eto, satria Jesosy Kristy mpanasitrana. Nizaniza mifampikasika tamin'i Jesosy, tsy ny olona rehetra akory no nikasihan' Jesosy teto ambonin'ny tany, fa na izaniza kosa nikasihany, sitrana, nitsangana tamin'ny maty, niova ny fiainany. Izay nikasihan' Jesosy tsy maintsy nisy fiovana teo amin'ny fiainany. Hivavaka ao anao a, mivavaha ianao. Anjaranao mahafantatra hoe efa tena nandray an' Jesosy tokoa, sa hoe efa fantatro zany, efa fantatro foana zany, fa androany a tena manaiky. Resy a Jesosy, resy a. Androany a tena manaiky, fa sady mpamonjoko ianao hatramin'izay, mpamonjo ny nahafantarako anao, fa androany tompo no anekeko anao, ary tsy vita ny tompo fa ray indrindraindrindra ihany koa, satria mifanahy ny zanaka ny raha anao am-potsika, azontsika miantso hoe abara eo. Androany, raha ohatra ka mbola tsy nino an'izay ianao fotoana izao, rehefa nandray ny Kristy kosa ianao fa mbola fendratra ao anatinao, androany ihany koa miovaha amin'ny fanavozana ny saina, raiso, inoy, mpanjino Jesosy Kristy ao anatin'izany. Hivavaka tsika. Misaotra Jesosy noho ny fitiavanao sy ny fahasoavanao. Misaotra Jesosy ny amin'ny teninao izay nafafy teto. Fantsona ihany Jesosy a, na mafy ny teninao. Fa ny teninao kosa mandondona ny poniny tsirairay avy any. Ny teninao kosa no mandrava, mandrodana, manjery, nefa ihany koa ny teninao no manangana sy mamboly. Fantatrao ny any poniny tsirairay ihany Jesosy. Fen'olona maratra eto Jesosy. Feno blessure eto Jesosy. Fantatrao zany. Fantatrao fa na hialy eto ara ny vo hiverina ny tokantrano, misy zavatra miandry any Jesosy, mampiororo, mampatahotra. Fa androany kosa Jesosy, eny olona teto ny herinao, ny herin'ny azo fijalianao, ny herin'ny fitsangananao tamin'ny maty, ary ny herin'ny fahavelomanao ao anatinay tsirairay avy. Tena manangana ny maty ianao Jesosy, ary ninina endrika fahafatesana any anatinay tsirairay avy any, amin'ny anaranao Jesosy, dia mitsangana zany amin'ity androany ty. Ianao Jesosy ny mpanasitrana, fa ninina aretina ny anatinay rehetrarehetra any, na aretiny amina izany, na aretiny eo amin'ny nofona izany Jesosy, amin'ny anaranao Jesosy no anonana an'izany fanasitranana izany,
ho eo amin'ny olona rehetra zay mandray an'izany fanasitranana zany indraindray mahafonfona i Jesosy fa androany avelana hitobaka eo anatin'izany fona izany zany fitiavanao zany Jesosy atopay misasasasa eo amin'izany eo amin'ny tenanay eo amin'ny amanay zany fitiavanao zany Jesosy avelao zay hibantsina anao tompo androany Jesosy ataovy mitodika isan'andro eo aminao zay ary nizaniza mbola tsy nandray an'izany asa-pamonjenao zany androany Jesosy ataovy mikasika ny fonay fa efa maty ho anay ianao efa nanolotra ny ainao anay ianao voavelany elokay nizanizy zay eto voavelany elokay Jesosy ataovy manakoako any anatin'ny fonay zany famelan-keloka efa nomenao teo amin'ny azo fijaliana zany ataovy manakoako anatin'ny fonay fa efa niara-nomboana taminao teo amin'ny azo fijaliana zay ataovy manakoako anatin'ny fonay Jesosy fa nitsangana tamin'ny maty ianao ary resiny endrim-pahafatesana rehetra eo amin'ny fiainanay ary ataovy manakoako eo amin'ny fiainanay fa ianao Jesosy velona ao anatinay ataovy manakoako ao anatin'ny fonay fa ianao ny velona ao anatinay ianao no mitaritalana anay eo amin'ny fototry ny azo fijalianao Jesosy ny anateranay izany ataovy tsapa amin'ny fonay ny herin'izany azo fijalianao zany ampandoalika anay eo anatrehan'izany aresy anay eo anatrehan'izany anekenay resy amin'ny avinavo ny fonay rehetrarehetra misaotra indrindra Jesosy no zany fitiavanao zany tononoko aminao ny fiadanan'i Jesosy Kristy tompo fa fitiavana mandrakizay ny tiavan'i Jesosy Kristy anao ary zany nampaharetany famindram-pony taminao fa na dia mifindra aza ny tendrombohitra ny fitiavan'i Jesosy tsy miala aminao voavelany elokao na dia mena tahaka ny jaky aza ny fahotanao dia ofitsiny tahaka ny ora-panala zany na dia mangatrakatraka tahaka ny tsily ara dia ofitsiny tahaka ny vonondro fotsiny fa ao amin'ny Kristy tsisy fanameloana intsony ao amin'ny Kristy Jesosy ho an'izay mandeha araka ny fanahy iza no asaraka anao amin'ny fitiavan'i Kristy fahoriana vasa fitanjana saloza saretina amin'izany manoatra anao ny mpandresy anao ao amin'ilay tena tianao dia Jesosy Kristy zany sitrany ianao amin'ny anarany Jesosy amen vita tompoko a raha misy fanontaniana dia vonina amaly a ny angatahako fotsiny mba ho fohifoly izy a dia eo amin'ny 15 minutes eo angambany raha mbola misy fanontaniana misy fanontaniana ve oui micro hoe zafady koloiny tsena raha tsy mantsy zay misaotra tompoko voalohanteny dia misaotra an'Andriamanitra lehibe misaotra indrindra koa ny mpanompony izay nampitondraina izany fampianarana izany tena arena tsy voavidim-bola misaotra tompoko fanontaniana na mety hoe fanamariana fanontaniana ny anankiroa ny zavatra tiako anontaniana voalohany dia ny hoe miaina ny famelan-keloka satria efa nomeny tompony natolotry ny tompony famelan-keloka miaina n'ilay famelan-keloka eo amin'ny fiainana andavanandro zany raha azafady indrindra raha miteny frantsay ilay izy ohatrany hoe tsy évident hoe ahoana zany miaina ny famelan-keloka nandraisana ny famelan-keloka zany dia asa raha mba misy fanazavana mety azo anampy faharoa mikasika ny fiangonana tena marina tokoa ny voalazanao fa tena raha maratra ianao tonga any am-piangonana maratra ianao mivoaka avy ao ary dia te hitsoaka te hiala asa inona ny tena mety hoe
fanafody amin'izay zavatra izay misaotra tompoko. ia miaina ny famelan-keloka ny anisan'ny mampijaly indrindra antsika olombelona dia ny fanamelohana tsy izay raha ny tena marina ne ny fanamelohana io fanamelohana io ny tena problème antsika olombelona melohan'ny olona sy manamelo tena. Inona ny antony mahatonga an'io? Satria vokatr'ilay fahabangan'ilay fitiavana dia satria rehefa banga ny olona tsy manam-pitiavana, ny ataon'ny olona tsy manam-pitiavana voalohany dia mijuge, mety ny ataony anina tsy mety ny ataony anina, tsy izay? Rehefa tsy manam-pitiavana ianao, rehefa tsy manam-pitiavana ny olona dia ny jugement no mandeha aloha, tonga dia mitsara izy, tsy fantany na inona na inona izay ananao. Zay no nataon'i Jesosy Kristy teo amin'ny hazo fijaliana, nanala n'izay jugement zay aloha. Peu importe izay zavatra ataonao ka natosiky ny fitiavan'i Kristy ianao, ataoko tsara hoe natosiky ny fitiavan'i Kristy, peu importe zavatra nataonao dia tsisy nizaniza afaka manameloka anao. Zay le tena hoe miaina famelan-keloka. Azonao na inona zavatra ataonao eo, zay le hoe tsisy lalàna ozy izy manohatra an'izany. Mety misy zavatra ataonao fa ny fitiavan'i Kristy manosika anao anao ny zavatra eny, dia tsisy fanamelohana izay. Fa rehefa manao zavatra tsika ka ny intérêt atsika ny manosika atsika dia mazava ho azy fa tsy maintsy isy fanamelohana. Fa soa ihany fa ny fanamelohana amin'ny vahaolana dia tsy misy afa-tsy eo amin'ny hazo fijaliana ihany koa. Dia mitodika eo amin'ny hazo fijaliana, ok, nanao erreur, reconnaître fa nanao erreur, fa saingy izao rehefa mitodika eo amin'ny hazo fijaliana dia fantatro fa maharitra mandrakizay ilay famelan-keloka. Dia mitodika eo indray dia mandray an'ilay famelan-keloka indray miditra ao anatin'ny fitiavan'i Kristy. Asa raha mahavaly izay. Faharoa manaraka an'izay ny resaka fiangonana. Tsy misy afa-tsy ny fitoriana ny asa-pamonjen'i Kristy ny vahaolana. Ny fiangonana dia tokony io ny tena latasan'ny fiangonana aloha miivo, izay mahatonga anay miresaka hoe Kristy no ivo. Lasa tsy Kristy intsony no ivo ny zavatra rehetrarehetra. Kristy no mila toriana aloha ao am-piangonana. Rehefa tena azon'ny olona hoe Kristy mivelona ao anatiny, tsy baikona ny olona rehefa tena atosiky ny fitiavana ane za tsy baikona tsy baikona rehefa atosiky ny fitiavana. Rehefa atosiky ny fitiavana manome maimaim-poana, satria nahazo maimaim-poana dia manome maimaim-poana. Fa lasa manipulena psychologiquement ny olona hoe raha manao an'izao anao dia mahazo an'izao, tadio tsara. Fa zay rehefa tsy maintsy ho avy Jesosy tsara araky ny asantsika, lasa zay le manipulation. Dia mila manao an'izao ianao, mila miasa ohatran'izao, mila zao. Lasa manipule ny olona. Ary io fiangonana rehetra mihitsy io tsisy fiangonana zokony zandriny, fa samy lasa izay le problème, lasa tsy ilay fanafahana ny resahana ny olona fa lasa afatotra indray le olona. Za tsy sanatria mitsara ny fiangonana fozy izy aho hoe andao tena Jesosy Kristy sy ny asa-pamonjeny alohan'ny toriana. Fa rehefa tena mino an'izay ny olona ka velona ao anatin'ny olona Kristy, manome gratuit ne izy manome maimaim-poana izy, manome maimaim-poana gratuit. Za manina moa izy ty jery be dia be ny olona rehefa lasa amporisihana i Malaky 3:10 iny moa zany lasa tena fitaovana mihitsy atolory ny ampahafolo-karainareo dia zao toetra raha tsy sokafako ny lanitra dia androtsahako fitahina ho anareo. Normal le olona raha tratra satria zao ny ratra ao anatiny dia mieritreritra izy, fa rehefa mba manam-bola izy dia mba accepten'ny olona. Azora zay le olana. Rehefa manana position sociale izy, manam-bola izy ohatran'izao dia accepten'ny olona, dia lasa tokoa izy manao, dia tafatsopoka ao anatin'le izy. Effectivement mety hoe mandeha an'le izy amin'ny voalohany fa lasa fatotra le izy. Fa rehefa tena toriana ny asa-pamonjen'i Jesosy, afaka ny olona, rehefa tena afaka ny olona manome maimaim-poana izy, manome ampifaliana ny olona. Azonareo tsara zany. Zay zao nanao conférence, fifalim-po avy ao amin'ny association, avy any amin'ny olona tsirairay, tsisy ny fanerena fa fifalim-po avy any amin'ny olona no nomeny
tsisy ifanerenao tsisy hoe misy cotisation tsisy an'izao fa fifalipo misy manome fotoanany misy manome vola misy manome fitaovana misy manome zavatra maro isan-karazany gratuit tsisy calcul isan-karazany hoe rehefa manome an'izao dia non fa manome maimaim-poana rehefa tena azon'ny olona hoe Kristy mivelona ao anatiny satria natao hizara fitiavana izy mila ampianarina an'izany ny kristianina mbola olana be zany tena fantatra hoe mbola tena sarotra satria tellement le zavatra efa nampidirina tao anatin'ny lohan'ny olona efa tena lalina loatra le izy fa zay no mahatonga hoe tsy misy afa-tsy ny mamafana io no miformateny ao anatin'ny saintsika dia tsy misy afa-tsy ny asa-pamonjeny Kristy rehefa ao amin'ny Kristy tsika zay le ty farany ty hoe rehefa ao tsika mahatsiaro hoe tena tiantsika mahatsiaro hoe accepté tsika mahatsiaro hoe béni tsika mahatsiaro hoe voaro tsika rehefa tena ao amin'ny Kristy tsika rehefa tena miaina an'izany asa-pamonjeny Kristy zany sitrana olona sitrana dia olona sitrana mizara fanasitranana zay le izy fa ianao rehefa olona maratra miditra ao am-piangonana ny ao am-piangonana koa be deaibe maratra ao dia tady io tsara fa na zavatra kely tsisy dikana raha dia mampirehatra afo satria olona samy susceptible daholo zay le izy zay la misy fanontaniana ve tompoka voninahitra ho an'ny tompo dia misaotra amin'ny mpanompony fantanina tiako apetraka hoe mikasika amin'ny resaka aretina zany aretina raka ranofo pratika angambany tonga dia tiako anontaniana hoe raha ohatra hoe sendra tojo aretina anankiray zany ohatra za dia ahoana le fomba tena hoe mino an'le asa famonjena nataon'i Kristy ataoko ohatra hoe amin'ny fotoana anankiray miakatra be ny température ohatra hoe tena miakatra 40 degré dia inona ny zavatra tokony ataoko amin'izay fotoana izay ok bon tena tonga dia ka pratika ny zavatra resahako amin'ny aretina eo amintsika olombelona misy ny atao hoe réalité misy ny atao hoe vérité misy ny atao hoe symptôme dia misy ny atao hoe vérité ny problème atsika matetika dia le symptôme no eritreretintsika fa vérité satria ino hita maso zay ohatra tena zany ohatra hoe miakatra 40 degré ny aretina dia mieritreritra ianao fa zay no réalité bon matoa miakatra 40 degré aloha zany ny température misy antony zay misy cause zay ok dia zao fotsiny ny anoteneniko Kristy manome conviction anatintsika fa ny fahendrena za tsy miteny hoe voatery zay marina fa ny tena fahendrena aloha hiala le réalité aloha hiala ny symptôme inona ny dikan'izany ny problème mantsy dia izao vahaolanao amin'ny Kristy zany ny fanasitranana dia tsotra olona efa sitrany ianao fa miady amin'ny aretina zay ny vérité zay ny vérité ao amin'ny Kristy dia olona efa sitrany ianao ny vérité ao amin'ny Kristy dia rehefa mibanjina ny Kristy ianao dia manifeste ilay fanasitranana fa saingy zao io réalité io ianao rehefa misy température 40 degré dia lasa ino ny important aminao no ilay mibanjina ny Kristy inona ny vahaolana raha izana izay arany izay ny ataoko ohatrano alao aloha le symptôme inona dikan'izay minana aloha fanafody fa tsy olana zany alao aloha hiala le symptôme alao aloha hiala le symptôme miala le 40 degré afaka mibanjina amin'ny Kristy amin'izay ianao manifeste an'ilay fanasitranana asa raha mazava na tsy mazava mazava ve ianao efa sitrana fa le zavatra hita maso ny mahatonga anao irorosaina ary ny problème rehefa mbola eo iny hita maso iny dia sarotra amin'ny olona ny hibanjina ny fanasitranana efa vitan'ny Kristy azonao dia zay tsy voatery hoe zay foana marina misy olona tena tonga dia omeny Kristy conviction hoe non tena tsy na mihitsy ana fanafody arany za koa tsy mandiso an'izay azonareo fa raha ny sagesse aloha zany dia alao aloha lay symptôme hiala dia rehefa miala le symptôme dia manompoka eo amin'izay ianao focus en Krista dia manifeste fotsiny an'ilay fanasitranana ao amin'ny Kristy mazava mahavaly ny fanontanianao ok tsy le fanafody manasitrana satria le fanafody iny rehefa ohatra hoe iny le 40 degré dia rehefa ohatra mety hiverina 3 andro ianao 4 andro hihinana an'iny foana azonao fa miala aloha le symptôme dia focus lizany tena entraînement mihitsy
tena fiainana iainany andavanandro isanandro mety misy hoe ianao am'veloha mety herinandro ianao inampanafody eo foana fa manaraka ianao de manomboka rehefa tena ampe am'izay ianao manomboka hitanao am'izay io manomboka hita satria intimité avec Kristy io resaka io azonao de manomboka fantatrao am'izay hoe non itya rehefa eto tena aloha atsinana ninina mihitsy nay rehefa eto inampanafody azonao fiainana fiainona ny feo an'i Kristy zany le resaka fa tsy formule azonao am' Kristy tsisy formule hoe bon raha aniny ianao de maraina atoandro ariva zao atao tsy zay le resaka fa ny zavatra mety aminao tenen'i Kristy aminao tsy voatery ho marina amiko azonao le izy za zo ohatra na de amin'ny zanako sy mivady aman-janako kosa de efa tsy mitovy vady aman-janako satria rehefa izy no anina ohatra rehefa izy no atake de lasa za koa no ébranlé de tsy mampanina ana mihina mpanafody fa rehefa iza manokana rehefa ny tenako za tsy mikety tsy mananina mihitsy zay ny conviction ako azonareo de zay le izy zay oui voalaza teo hoe ny fiangonana dia hôpital amin'izao fotoana zao nefa hita hoe be da be ny karazam-piangonana miseho dia za ohatra maratra dia nefa nitohatra tsy manome fanantenana na hoe fanasitranana ho ahy le fiangonana dia andeho any amin'ny hafa koa dia ohatr'izay ihany dia ny hafarako nefany satria fantatro ihany hoe tokony hivavaka satria zanak'Andriamanitra dia ny hafarako manangana fiangonana ho ahy dia le fiangonana tsangako nefa lasa fiangonana maratra koa dia eo zany hoe ahoana zany ny ataoko satria tsy hivavaka zany ho aiza zany amin'ity tany tanao zay no mahatonga anisan'ny mahatonga anay ity ratra anaty eo anatin'ny fiangonana ity ohatra mbola tsisy ny resaka mihitsy izy ty hatramin'izay mbola tsy naheno aloha mbola tsy naheno zany zay hoe efa nisy olona ny resaka an'ity izy ity tena horesahana foana satria anao conférence an'ity foana zany izahay momba nyity fanasitranana ratra anaty surtout anatin'ny fiangonana satria tena problème be mihitsy izy io zay ny voaloha faharo manaraka an'izay zay ny antony nanaovanay ny association ifampitaizany ny olona zany ao anaty ratra ny jeune moa surtout ny jeune ao anaty difficulté satria za manokana araky ny lazaiko teo za olona niaina tao anaty ratra anaty be mihitsy za olona ndray aman-dreny ny saram-panambadiana enfance na délinquance juvenile sy nrehetrarehetra dia apetraky jesosy atao poky ny anampy ndridridritra ny tanora ifampitatana amin'ny tanora hitaizan'ny tanora ao anatin'izay zavatra zay no anisany samihafa mantsy ny fiangonana sy ny association zavatra samihafa mihitsy ny fiangonana mantsy zany tena hoe misy tanjona izy dia mila hitariny sy ny zavatra ohatran'izany fa ny anay ny apetraky ny tompo atao anatin'ny fonay dia manangana olona ary rehefa mitsangana ireny olona ireny dia ireny olona ireny indray ny lasa ho mpanangana olona any amin'izay toerana misy azy any na any amin'ny fiangonana izy na any amin'ny fiangonana izy zany hoe rehefa mivoaka avy eo izy na any amin'ny fiangonana inona na any amin'ny fiangonana inona misy anazy dia reny ny olona sitrana afaka izara fanasitranana any anatin'izay toerana misy azy azonao le izy zay aza raha mahavalo ny fanontaniana vita ave tompoko mbola misy anakiroa ngamba sisa fa tranefa lasalasa ihany fotoana ho an'izay soratra anarana dia aizy ny izaha teo sa lasany amin'ny mialitiana mba mitsangana kely mialitiana sy ny izaha dia any amin'izy rovavy no misoratry nareo oui any tompoko le fanontaniako zany eo anivon'ny tokantrano ray amin'ny mpivady zany le hoe nareo lehilahy matiavavavy maniky ahoana ny iainana an'lezy raha olona samy maratra nefa ny Kristy no ivony ok zay tena sujet nanaovana conférence manokana mihitsy ny lavabe fa ho afoeziko fotsiny raha natadidy ianao ny resaka teo hoe lasa lehilahy irresponsable dia mitady ny autorité io na amin'ny centre sy amin'ny violence verbale sy ny violence morale na amin'ny pouvoir sy ny autorité na amin'ny religion zany na amin'ny introversion zay ny lehilahy zany
za zany tia positionko satria zay ny tao anatin'ny tokantranoko a dia zay iainako aloha ny resahako rehefa tsy ny lehilahy ny mandray an' jesosy a possible amin'ny vehivavy nareo vehivavy possible mandeha aloha fa rehefa tsy mivady rehefa tsy ny lehilahy ny mandray no ao amin'ny Kristy dia tsy ho comble mihitsy nareo amin'ilay fitiavana ao anatin'ny tokantrano. Dia za zany ny teniko amin'ny rahalahy tsirairay dia izao zay no ilana fraternité, zay no ilana ao anaty mpirahalahy ao amin'ny Kristy, ao no mifampianatra, ao no mifananatra, ao no mifanangana ao anaty fraternité. Rehefa mitsangana sy mijoro ao anaty fraternité ny lehilahy, zany hoe ao no mandray ny fitiavany Kristy izy, dia ao izy no mizara, dia manomboka eo amin'izay izy a rehefa ao tokantrano izy dia mianatra mity ny vadiny amin'ny fitiavany Kristy. Io vehivavy io tsy afaka hanaiky anao i raha tsy tiana. Ny vehivavy tiana, ny amour no mitarika obéissance fa tsy mifamadika. Fa raha ohatra hoe obéissance aterena amin'ny sandry tsy centré en Christ zay hoe ianao tsy maintsy manaiky anahy, ianao tsy maintsy ao, non tsy zay le resaka. Fa sarotra io na efa eo amin'ny kristianany. Ny fitiavany lehilahy ny vadiny no mitarika ny vehivavy lasa anaiky ny vadiny, dia misy réciprocité io. Asa raha mahavaly fa raha vao tsy le manifestation d'amour mihitsy zany a, hitanao ohatra ny tiavany Kristy ny fiangonana ozy izy, izay mantsy le image ohatrany ao zany hoe Kristy tia ny fiangonana zany. Tsika tena ratsy fa tiany Jesosy. Dia ohatran'izay koa ny lehilahy, ny fitiavana ny vady zany tena hoe peu importe zany io vady io dia tiana. Oui, ohatran'ny ie misy an'izay zany hoe réciprocité le izy fa le azo eritreretana koa hoe misy insensibilité am'le nresantsika ty moa le fitiavana lehilahy maneho fitiavana ihany fa le le vehivavy mihitsy tsy mandray ve am'le izy koa. Bon, za aloha zany a expérience amresahako amin'ny rahalahy rehetrarehetra manodidina, za mbola tsy nita vehivavy ka insensible amin'ny amour du Christ zany. Hatreto aloha tsisy vehivavy insensible amina manifestation d'amour du Christ. Hitanareo ny dikany charisme. Ny charisme mantsy avy amin'ny hoe charisme ny dikany charisme fahasoavana. Dia ny atao hoe charisme fahasoavana Kristy mihitsy zany izy io charisme. Ny lehilahy rehefa tena ao amin'ny Kristy dia mandray an'io charisme io fahasoavana, dia le amour, le charisme. Fa tsisy vehivavy insensible amin'ny charisme du Christ. Tsy possible zany. Tsy mino zany. Ha? Jereo fotsiny hoe Jesosy firy ny vehivavy nanaraka anazy. Ha? Nanaraka azy daholo eny e. Satria zay le amour zay no hitan'le vehivavy. Asa raha azonao na fa indraindray tsika fa le izy processus lava be. Processus lava be. Za zao ohatranahy zao ohatra telo ambe ngamba efa tamin'ny 2013 ngamba mifara zay vao nandray an' Jesosy. 13 ans taty arina. Enjana be. Satria zay vao nanomboka tena bien centré en Christ. Zay vao manifester an'le amour du Christ. Grave be mantsy le mpivady ohatra dia samy ohatra hoe samy mpiandro samy déconne dia raikitra ny ady dia ina ifampitorahana verset. Azo dia tsy fitiavany Kristy zay. Dia io zany tsy le resaka hoe samy mpanompon'Andriamanitra fa tena hoe samy miaina n'le fitiavany Kristy. Dia ny lehilahy rehefa sitrana tsy maintsy sitrana amin'ny vadiny. Tsy maintsy sitrana io. Asa raha mahavaly fa processus oa satria tena mety mandalo fa tena plus ianao mifantoka amin'ny Kristy dia plus mandeha. Zao foana ny zavatra teneniko amin'ny rahalahy. Za rehefa te hahafantatra rahalahy anankiray dia ny vadiny jereko, fa imagine ny lehilahy ny vehivavy. Raha vao vehivavy gizitina sy ohatran'izany dia efa fantatra hoe zao zany zavatra iainana iny ao an-trano dia zao zany le rahalahy. Azonao le izy satria io vady io image ny lehilahy ohatran'ny hoe ny fiangonana image du Christ. Dia zay. Dia io vehivavy io zay omenao anazy no averiny aminao. Omenao fitiavana izy. Satria zay mihitsy capacité amin'ny vehivavy. Vehivavy a
natao hoe zay omena anazy de averiny 5 fois 10 fois plus azonao omenao trano izy de omeny tokantrano ianao omenao sperme izy de meny zaza ianao omenao fitiavana izy de omeny fitiavana ianao de omenao laky izy de averiny aminao iny asa raha azonao le izy zay fa ny vehivavy io zany zay omentsika azy ihany ny averiny zay ny tena problème ao tokantrano zay de zay nefa raha vao tsy azony lehilahy zay de lasa miteraka problème be misy fanontaniana hafa ve rehefa kitianao ny ratra anatiny de normal izy raha averiny aminao iny farany sisa tompoko tsisy tsony eny ary tsisy saotran' Jesosy tsika zany de amarantsika iondrika ivavaka tsika ametraka tanteraka zavatra rehetra eo anatrehan' Jesosy de ametraka anareo amin'ny fiainanareo ihany koa Jesosy misaotra anao noho ny fitiavanao sy ny fahasoavanao ary ny famindramponao Jesosy misaotra ny amin'izay voafafy rehetrarehetra ary misaotra amin'ny famenoanao ny fonay amin'ny fitiavanao andeha hiatrika ny fiainanay andavanandro sy ny tokantranonay zay tsirairay avy de zay mihiny Jesosy fa ianao nefa melo lalana ary ianao ilay fitiavana manomboka eto amin'izay iseho any amin'ny fiainanay tsirairay avy ihany ianao fitiavana mba hizara fitiavana amin'ny hafa ihany koa zay tsirairay avy zay tonga eto Jesosy de misaotra tomponao zany fitiavanao zany amen mahireza tompoko zay anoratra anarana de